proclame la gloire du ressuscité. Rien n'est égal à la beauté du Seigneur. À jamais il sera, à jamais il sera l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux pour t'adorer toi seul. Les cieux proclament la gloire du ressuscité. Rien n'est égal à la beauté de notre Seigneur. À jamais il sera, à jamais il sera l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux pour t'adorer toi seul. Je veux chanter la gloire du ressuscité, l'agneau immolé nous a rachetés, mon Dieu. Jamais il sera, jamais il sera, oui, l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux pour t'adorer toi seul. À jamais il sera, à jamais il sera l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux pour t'adorer toi seul. هل تظن أنك تعرف عن النيكوتين؟ الاحتراق هو المشكلة. Of holies, I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor I am. Lord, I worship you. I worship you.
Let the life of your river flow. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of glory, let the weight of your glory fall. Let the weight of your glory fall. شاهد الفيديوهات بدون إعلانات أو إنترنت مع إمكانية تشغيلها في الخلفية. جرب يوتيوب بريميوم مجاناً.
above all powers, above all kings. Miarahaba-tsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Verina avy Nazareta. Mialatsiny amin'ny Of fahatarana. all wisdom and all the ways of man. Saorantsika ny Tompo satria nahatratra ty androandroany ity indray tsika noho ny fitiavany sy ny famindram-pony. Saorantsika fa mbola izy nanome fofonaina antsika, mbola izy nanome tombonandro antsika. Dia raintsika ny famindram-pony sy ny fitiavany. Isaorantsika azy lehibe indrindra satria tiavy amintsika izao. Tiavy amin'ny fahaizantsika na fahalalantsika fa avy amin'ilay Andriamanitra, ilay nahary ny lanitra sy ny tany, izy manome hery antsika tanjakatsika. Halleluja. Ivavaka antsika hisaotra ny Tompo, ivavaka antsika hanome voninahitra azy. Asan-drato ny feonao Jesosy malalo, indrehetra izay manandratra ny feonay any aminao, manandratra ny feonay any aminao, ilay lehibe, ilay mpanjaka, ilay Tompo, ilay Andriamanitra izao rehetra izao, ilay Andriamanitra Tompo, ilay Andriamanitra mpanjaka. Misaotra Jesosy, misaotra Tompo, fa Tompo lehibe ianao, Tompo mahagaga ianao. Ianao ilay nahary ny lanitra sy ny tany, ianao ilay indraindrainay, ianao ilay menay mboninahitra, ianao ilay Tompo mahery, mahagaga, ianao ilay andrandrainay, ianao ilay menay voninahitra. Misaotra Jesosy, misaotra fa mbola velonay izay, misaotra fa mbola nikarakarana izay. Nomenao ny sazanay, nomenao ny sakafo, nomenao ny tanjaka, nomenao fahasalamana. Isaorana ianao zany Jesosy, isaorana ianao lehibe indrindra zany fitiavanao zany Jesosy. Ho ankehitriny Jesosy raiso ny fisaorana sandatra, raiso ny fankalazana asandatra eny aminao. Fa Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara ianao. Ny anaranao dia indraindrainay, ny anaranao dia menay mboninahitra. Halleluja. Misandrata Jesosy, misandrata Jesosy, misandrata any amin'ny avy indrindra, misandrata ianao Tompo, misandrata ianao Jesosy. Ny anaranao dia mpanjaka, ny anaranao dia lehibe manamboninahitra. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Halleluja. Amen, amen. Andetsika hifona amin'izao fotoana izao, hibebaka atsika, beba amin'ny Jesosy ianao, beba aminy ianao izay rehetra nataonao ka tsy nifanaraka amin'ny sitrapony, nampisaraka anao taminy. Ny fialonana, ny firiariana, ny fiatsaram-belatsiny, ny fahatezerana, zany rehetra zany dia mila hibebahantsika. Halleluja. Ny toetra mbola raiky tapisaka amintsika, ny toetra mbola miverimberina, zany dia mila délivrance ianao raha ho anatin'izany. Raha ny toetranao mbola miverimberina amin'ny toetranao ianao, mandainga ianao dia tsy afaka fa mandainga foana. Dikan'izay ianao mila délivrance, mila manantona ianao mpanompon'Andriamanitra, mila manantona ianao mpanompon'Andriamanitra. Na ianao mifady hanina mitady an'i Jesosy, anavany an'i Jesosy. Iavana za tamin'io lerako io, tena hoe tao anatin'izay hoe mbola aty resadresaka, mbola aty resadresaka, kanefa kosa inona no nataoko? Nitady an'i Jesosy aho, nitady an'i Jesosy aho satria tsy mety afaka ilay izy. Vao mahita olona dia miresak'olona, vao mahita olona dia miresak'olona. Halleluja.
farany aho inona no ataoko Jesosy eo, inona ny ataoko afaka ny ty lelako ty, nitady an Jesosy aho ry havana, nitady azy aho. Halleluja. Jesosy aho tsy avelako ianao raha tsy manafaka ahy, Jesosy aho tsy avelako ianao raha tsy manafaka ahy. Halleluja. Mila zany ianao miteny sady mila ianao olona tena hoe ahoana ilazako anazy, olona tia an Jesosy ianao zany dia tena hoe ataonao mihitsy fantan Jesosy ty Jesosy mbola mamatotra ahy, hitan Jesosy mihitsy ianao fa mangetaheta ho afaka, hitan Jesosy mihitsy ny etaetanao amin'izay fotoana zay, amin'izay fotoana zay tonga Jesosy hanafaka anao. Rehefa za nandeha nitady an Jesosy, nitadiaviko Jesosy amboaro amin'ny lelako fa tafalatsaka foana amboaro ny lelako. Hoy Jesosy namanao izy, be namana ianao. Halleluja. Be namana ianao. Inona natao Jesosy? Nesoriny tsirairay tamiko daholo, nalaviriny ahy daholo ny namako. Amen. Dia ny zavatra tsy nitsapako aloha, satria zaho mbola mako hoe tiava namanao tahaka ny tenanao. Zay manko ny antsika hoe tiava namanao tahaka ny tenanao dia hoe andehananao daholo ny olona rehetra, antsoinao daholo ny olona rehetra ho namanao vao mahay tafalatsaka. Halleluja. Tsy izay ilay izy, fa ianao mitady an Jesosy, ianao tsy hoe ianao zany hoe mankala an'ilay olona, fa io an Jesosy mihitsy manala anao arakaraky ny etaetanao, Jesosy mihitsy manala. Eny le fitarainanao, izy am'izay mampisitaka ny olona, fa ianao tsy mahatsapa an'ilay izy. Amen. Hay le vavako zany enoin Jesosy. Halleluja. Rehefa nataoko ny fadikana nitady an Jesosy aho 2 fois, première fois 3 fois, eo amin'ny tsy haiko na 3 fois 4 fois eo zany nitady an Jesosy raha tsy diso satria efa elaela ihany le izy. Dia nanomboka nesorina nalavitra. Fa maninona zany na zaho ohatra zao foana Jesosy, maninona mitaray amin'ny Jesosy, zay namako akaiko izy. Dia zay zany teny tompo hoe ny namanao malatsaka anao foana, hainao mangataka amiko hoe ny amin'ny lelanao, dia za nanaisotra zay rehetra manelingelina anao ka tonga anao tafalatsaka amin'izay. Amen. Zay zany ilay izy. Raha tsika zany hoe misy zavatra hitahitantsika tsy maintsy eny Jesosy iny, dia le zavatra manandrify an'ina ny zavatra tena hoe tianao, iny esorin'i Jesosy. Na misy zavatra tena tianao indrindra, ny zavatra tena tianao indrindra dia iny tsy tianao, tsy foinao esorina, Jesosy mihitsy manala an'ilay izy. Amen. Ka amin'izao fotoana izao tsika andeha bebaka. Raha ianao anatin'izay hoe fahotana miverimberina zay, mitadiavan'i Jesosy ianao. Marina ilaina ilay délivrance, mitady mpanompon'Andriamanitra fa ny tena izy dia mitady an Jesosy. Tahaka an'izay koa tamin'ny foko io. Foko io tsy mahalefitra zany aho. Foko io mora misandrotra. Foko io mora tafitohina. Fa nitady an Jesosy aho, nanamboarany foko. Halleluja. Andetsika ifona amin'izao fotoana izao. Jesosy malalo, mifony eto anaty anao izay, mifony zaza malalo, satria izay mpanota Jesosy eo, ny amin'ny toetranay, ny amin'ny fieritreretanay, ny amin'ny fisainanay, ny amin'ny tenanay, fombafomba fotsiny.
no anatonana ianao Jesosy ankehitriny izay Jesosy mitady anao manantona anao mibebaka eto anaty anao mibebaka eto anaty anao mifona eto anaty anao mifona Jesosy malalo amin'ny toetra mbola miverimberina Jesosy tsy akasitranao zany satria raha tonga ianao kao anatin'izany zay dia tsy hitanao zay koa mifona Jesosy tario zay Jesosy amin'ny lalana tokony anatonanay ianao afahanay Jesosy mitady ny tavanao mba hanafahanao anay Jesosy Tompo malalo mifona izahay amin'ny hotatsina mifona izahay Jesosy amin'ny zavatra mbola mangeja anay tsy afaka miverimberina amin'ny fiainanay Jesosy bebany eto anaty anao ifonany eto anaty anao Jesosy aoka tsy fahazarana nanatonana ianao aoka tsy fahazarana nanatonana ianao fa tena hitady ny tavanao koa mibebaka zay Jesosy mifona zay Jesosy mifona eto anaty anao mamindrafo aminay Jesosy mamindrafo aminay Jesosy mamindrafo aminay Jesosy mamela ny helokay Jesosy ny helokay Jesosy mampisaraka anay aminao ny helokay mampisaraka anay aminao Jesosy mibebaka izay Jesosy mifona izay Jesosy mamindrafo aminay esora aminay ny heloka rehetra vitanay esora aminay Jesosy halaviro anay Jesosy Tompo mifona mibebaka mifona mamindrafo dada mamindrafo Yahweh mamindrafo Jésus mamindrafo dada panoty izay ny amin'ny toetranay miverimberina ny amin'ny toetranay mifona Jesosy mamindrafo aminay mamela ny helokay panoty izay panota tsy mendrika izay oh haleluya mifona izay dada mifona izay Jesosy mifona izay dada malalo mifona izay Jesosy mifona izay Tompo malalo panoty izay Jesosy miovaova zay Jesosy ko mamindrafo aminay Jesosy esora aminay Jesosy nevitra rehetra mampisaraka anay aminao ny amin'ny toetranay Jesosy atakalinay zavatra hafa ianao raha mbola misy zavatra tianay mihoatra anao Jesosy dia manota zay ary misaraka aminao mbola misy Andriamanitra kelinay ka ibebanay zany ifonanay zany raha misy zavatra tianao mihoatra an Jesosy ibebao ary alao zany fa tsy haken'ny Tompo tsy tokony zavatra ataontsika aloha mihoatra an Jesosy haleluya mifona dado mifona Jesosy mifona dado mifona raha mbola misy Andriamanitra kely ataonay mihoatra anao mifona zay Jesosy mifona zay dada malalo mamindrafo aminay mamela ny helokay Jesosy mibebaka eto anaty anao zay haleluya ifona tika ifona amin'ny tompontsika raha tsy manana fanetretena satria ilayntsika ny fanetretena antsika kristianina zay manetry tena no asandatra manetretena eo an-tanakavan'Andriamanitra mila manetry tentsika eo ambany tanan'Andriamanitra ka andaontsika ifona raha tsy manana zany fanetretena zany Jesosy malalo mbola mifona eto anaty anao zay ny amin'ny tsy fananay fanetretena Jesosy mamindrafo aminay mamela ny helokay mifona Jesosy mifona Tompo ny amin'ny tsy fanananay Jesosy ny tsy fahalalànay ny amin'ny tsy fahalalànay Jesosy ny amin'ny tsy fahafantaranay Jesosy ny amin'ny firiarianay Jesosy mibebaka eto anaty anao mireharehantsika amin'ny fitenitsika mireharehantsika amin'ny firesakatsika mireharehantsika amin'izany mila ibebahantsika na amin'ny tenitsika dia efa misy firiariana
Jesosy mibebaka eto anaty anao. Jesosy mifony eto anaty anao. Ty ovy ny lerana io zay mirehareha zay manandra-tena mifona Jesosy. Mifona eto anaty anao. Mamindra-fo dado. Mamindra-fo Jesosy. Mamindra-fo Jesosy. Mitaraina eto anaty anao zay. Mamindra-fo dada malalo. Mamelany elokay. Mamelany elokay. Mamelany elokay. Mamelany elokay. Oriabas karabas keraba. Mifuna Jesosy. Mifuna dada malalo. Mamindra-fo Jesosy. Mamindra-fo Jesosy. Mamindra-fo Jesosy. Mamindra-fo aminay. Mamelany elokay. Hallelujah. Hallelujah. Ibebaka antsika ifona ho an'ny firenentsika. Ifona antsika ho an'ny Madagasikara. Ifona antsika ny 6 province de Madagasikara. Hallelujah. Jesosy malalo. Indreto zay mifona eto anaty anao. Mifona ho an'ny firenenay. Mibebaka ho an'ny firenenay. Mamindra-fo dada malalo. Mamindra-fo Jesosy amin'ny firenenay. Mifona ho an'ny Tananarivo. Mifona ho an'ny Tananarivo. Ny kapitaly Madagasikara tsarovo Jesosy. Tsarovo Jesosy ny kapitalinay. Tsarovo ny firenenay Jesosy. Koa mamindra-fo Jesosy. Mamindra-fo ho an'ny mpitondra firenena. Mifona ho an'ny malagasy rehetra. Tsy vaky volo rehetra. Mifuna Jesosy. Mifuna dada malalo. Mifuna mpitandro filaminana. Mifuna Jesosy mpiasa mpanjakana rehetra ao Tananarivo. Mifuna Jesosy mpanankarena ny mahantra. Ifonana ibebany eto anaty anao. Ny kolikoly manjaka amin'ny firenenay. Fitiavam-bola fitiavan-karena mibebaka eto anaty anao. Mifuna ho an'ny fatra ny Tamatavy. Mamindra-fo Jesosy. Mamindra-fo ny tanora rehetra. Mamindra-fo ny tanora rehetra ny Tamatavy. Jesosy na ny lehibe na ny kely. Mamindra-fo Jesosy. Miantsoantso ny anaranao zay. Miantsoantso ny anaranao. Amindra fo an'ny malagasy ianao Jesosy. Andriamanitry ny malagasy ianao Jesosy. Andriamanitry ny malagasy ianao Jesosy. Ianao tsy mba nandao ny malagasy. Ary tianao ny malagasy satria ty vavaka. Nefa Jesosy zay niala taminao. Zay no niverindalana. Zay niala taminao. Ka mifona zay Jesosy. Mifona. Mifona ho an'ny fatry ny Mazenga. Mifuna ho an'ny fatry Dego. Mifuna Jesosy. Ho an'ny fatry ny Tamatavy. Mifuna Jesosy. Mifuna ho an'ny fatry ny Fianaratsoa. Atsirabe. Toliara. Jesosy. Mamindra-fo Jesosy. Mamindra-fo Jesosy. Mifuna Jesosy ny zaza tsy ampitaona. Efa mandeha mivary tena. Jesosy. Mamindra-fo. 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 Mamindra-fo dada malalo. Mifuna Jesosy. Mifuna Tompo ny amin'ny fatra atsimo zay ao anatin'ny tsy fahalalana Jesosy. Ao anatin'ny filibana. Ao anatin'ny fisotroana toka. Ao anatin'ny fijangajangana. Mifuna zay Jesosy. Hallelujah. Fona zay dada malalo. Fona ho an'ny firenenay. Fona Jesosy. Hainao ny Andriamanitry ny malagasy. Hainao ny Andriamanitry ny malagasy. Mamindra-fo dada. Mamindra-fo Jesosy. Satria anao mampiverina ny malagasy rehetra. Mampiverina ny malagasy rehetra. Mampiverina ny tanora ianao Jesosy. Maro ny tanora ao anatin'ny filibana. Maro ny tanora miasimba. Potika amin'ny fisotroana toka. Potika amin'ny fijangajangana. Nainga amin'ny Satana. Fona Jesosy. Fona tata. Aie pitié. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Ao Jesosy voafatry ny rongony. Ao voafatry ny rongony. Ao ny mangalatry. Ao ny mamono olona n'olo vola. Erabos karabos. Karabos. Rabios karabos karabos karabos. Mamindra-fo. Mamindra-fo malagasy ianao Jesosy. Mamindra-fo. Mamindra-fo Jesosy. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Fona tsika ho an'ny mpanompon'Andriamanitra. Mpanompon'Andriamanitra rehetra zay ao anatin'ny fitiavam-bola. Ao anatin'ny fitiavan-karena. Mpanompon'Andriamanitra ao firenentsika. Manadino an'Andriamanitra. Miverindalana. Tsy fantatsony efa miverindalana izy ireo.
Eva verndala da Jesús. Orias carabas, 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 carabas. Aonde de fumba fumba. Aonde fampenarandis. Nyalam na de machan malagas. Nyalam na de machan panup na de macharet. Eva fitiava mbula no manzaga. Fitiava mbunacha. Fitiava plasi. Miad plasi. Miad mbunacha. Jesus malalo. Mam jafu panup na de macharet. Jesus. Hey pitié papa. Hey pitié la vie. Hey pitié. Funa Jesus. Funa wan panup na de macho pastera. Funa Jesus yo fandens kan fenguna na. Mi famun fenguna na. Fanaratun fenguna na. Hai sara de macho na Abraham. Hai sara de macho saka ibabada. Horias kalabo. Mam dafu Yahweh. Mam dafu Jesse. Mam dafu. Nyalam nan fenguna na. Nyalam nan fenguna na. Mande fumba. Mande fasara na. Timana baran marna. Funa Jesus yo. Funa dado. Funa Jesus yo. Ya tuata na wa Jesus yo. Ya. Oh ya mo. Leende macho Israeli. Jesus yo. Mam dafu dado. Mam dafu Jesus yo. Mam dafu Jesus yo. Mam dafu Yahweh. Mam dafu mfengula nao. Jesus yo funisai lambala ni marna. Funisai turni marna Jesus yo. Hata na wana fitere na fandigana na nfire denai. Mam dafu Jesus yo. Mam dafu Jesus yo. Itaga de Jesus. Itaga de bebaka. Ituja. Nifire denai wewam now. Jesus yo. Funa manuka na mnifata timu Jesus yo. Funa manuka na mnifata timu Jesus yo. Maina ntanu ya nao. Nuni ampanup na demata timvava ka timdemanta timden kambode tismandual ka kuruntada tava nao. Mifuna Jesus yo. Mifuna dada malalo. Mam dafu Jesus yo. Mam dafu Jesus yo. Jesus malalo. Marun sana kay Jesus. Isana kay famesa casa ka teituv ni andafi. Teituv ya mvasa. Never wise ya faradu. Wise ya faradu you know. Jesus. Pamdafu brusana kay tarana kay Jesus yo. Chimala no tun famesa casa kamtadvula. Yasa casa kamtadi arena. Oh mam dafu Jesus. Yasa casa kamanara kan lamo jinjo fenoso. Oh Jesus. Yasa casa mamita kale satana. Mamita kasatikeni sisa nyantu yainani. Tunda tanura maru. Mam dafu Jesus funteo tanura malagasi. Funteo Jesus. Teu Jesus. Davu Jesus panup de mataret. Katakani. Ran Jesus tika. Anantiwa tika. Anasa tika. Jesus mana. Mangatakan rano se. Ni rana wanatiwa na yanasa nae. Tiuvya mrana usa Jesus manumkare mlua na ikatane mfala dinae. Tiuvya mrana usa Jesus. Tiuvya mrana usa Jesus. Ni rana manatiwa nae. Ni rana manasa nae. Tiuvya mrana sasawa ni rana. Ni ran Jesus. Ni ran Jesus. Ni ran Jesus. Manatiwa manumkare mlua katane mfala diko. Ni ran Jesus.
Niran Jesusi, Niran Jesusi, Mana Jumana Sanai, Mana Jumana Sanai, Niran Sana Kundi, Niran Sana Kundi, Niran Jesusi, Ran Jesusi, Ran Jesusi, Mana Jumana Sanai, Mana Jumana Sanai, Mana Jumana Sanai, Niran Sana Kundi, Niran Sana Kundi, Niran Sana Kundi, Ya Rabba Seka Rababa. Yarabase karaste karababa ranzala kuj malatiwanai nilalo Jesus yo oria sakaraba baba mangataye non ranze sosi mangataye non ranze sosa na diwanao hallelujah. Hallelujah, Jesus malalo. Tuba mrano sai Jesus yo. Sana causa dada malalo. Sana causa dada malalo. Mangata kandrana wana tiwa na itatera ka. Mandita zo fifa dikana zo Jesus yo. Mandita fifa dikana ifa fara para no fifa dikana tika. Mangataya nao. Udiuvun Jesus tatera kamrani. Udiuvun Jesus tatera kamrani. Ni rano Jesus manadiwa. Rano Jesus manasai. Rano Jesus manasa manukare mluka tare faladigo. Nyam ni lelako. Nyam ni masko. Nyam ni sufko. Nyam visainako. Nyam veteredago. Jesus yo. Nyam ni fuko. Juba mrano. Juba mrano. Juba mrano. Sasawa mrano. Sasawa mrano. Lairan Jesus. Lairan Jesus. Mana juma nasarai. Mana juma nasanai. Juba mran Jesus. Juba mran Jesus ntena nao. Ute pul mas na itirani. Ute pul mas na besaini. Ute pul mas na ituerani. Jesus yo. Lairaza na kutis klema. Lairaza na kutis klema. Lairaza na kutis klema. Mana juma nasanai. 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 Raskaraba. Heraba sekarababa. Koriaba karaba. Yakaraba sekarababa. Ranze sos. Ranze sos. Ranze sos. Ranze sos. Mana jumanasa. Mana jumanasa. Mana jumanasa rano Jesus. Reiransa la kutis crema. Tuira Jesus. Atuira Jesus. Atuira Jesus la diwarao. Oya sakaria baba. Rano Jesus. Rano Jesus. Rano Jesus. Ranze sos. Ranze sos. Mana jumanasai. Mana jumanasai. Mana jumanasai. Mana jumanasai. Ranze sos. Ranze sos. Ranze sos. Ranze sos. Ranze sos. Mana jun lerago. Mana juni masko. Mana juni sufko. Mana juni tarago. Mana juni tuktu. Hallelujah. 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 Mana jun ranze sosi. Mana juano ranze sosi mtiando duality. Hana juano ranze sosi mtiando duality. Hallelujah. Hamza of tozo. Afaf chikan ranze sosi. Ane miankuna tika. Ane mfirene tika. Se fata trao. Manjidina nao. Mchandishe nao. Inandalana, inatsena, anem bureau, anem hospitale, afaftikan ran Jesus. Hallelujah. Lairano mayer Jesus. Lairan Jesus mayer. Ran Jesus mayer. Afaf kundano Jesus. Hanem nyankuda ko, hamra manten ko, hamnisana ko, hamra idapuam ko, hamnyes ko. Rano Jesus afafe. Rano le mayer afafe Jesus. Rano mayer Jesus afafe mekuna ko. Rano yanku Jesus afafe. Hamni firene ko. Hawam firene nai. Ran Jesus. Ran Jesus. Mikurina. Hawam firene nai. Ran Jesus. Ran Jesus. Ran Jesus. For vidin rano Jesus en firene nai. For vidin rano Jesus. Tin vidin Lucifer van vidin rano Jesus. Rano fave firene nai. Rano fave firene nai Jesus bararo. Katerana devil fire father. Ran Jesus. Ran Jesus. Ran Jesus. Ran Jesus. Araba se karaba baba baba.
Oria sakara baba. Rano Jesus. Rano firerai. Rano firerai. Rano kurira firerai. Hallelujah. Rano Jesus. Afafi. Hanyam nyuktali. Jesus rano fafi in Athena, rano fafi in Ndalambe, rano fafi hanam twera na samia van biro, rano fafi Jesus emiste vulna faf na reta, ran Jesus fafi, ran Jesus fafi, hanam tukatana tirara yavi, rano Jesus faveto, hamzo tukatana zo, riabas karabas kera baba baba baba, ran Jesus fafi, I'm not atmosfera misenai, ni atmosfera mrifte yenanai, rante sosam tungtam tananai, rante sosam zaretande anai, naisa misenai, rante sosi fave, raza la kuja fave, rante sosi fave, abafazi rante sosi mantiti no. Afaf comme zo membres orano Jesus, am zo membres orano Jesus, anem fondações outras orano, nem rid na varavara ken, ran Jesus partout, ran Jesus maneira na zo cartezo, rano Jesus mantito na zo tuerazo, rano Jesus, hallelujah, rano Jesus, nem chambra miserei, toilette, nem la kursi, nem zeretara isnai. I'm just a kafnai, Iran Sutunai, Rante Sosia, Fave, I'm so Twitter, I'm so Transo, Satin Rano my head, Jesus, Rano my head, Jesus, Rano my head, Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Amsoftozotikangata kanifana imasi na yidina yetu. Fana imasi na yidina yetu. Fana imasi na yidina yetu. Fana imasi na natiketu. Fana imasi no mitine no. Fana masno manates of Tozaveno. Fana masno, Midina Fana masno, Midina Fana masno, Midina Fana masno Yaseteno, Fana Rai, Fana Mayeri, Midina Fana masno, Midina Fana masno, Midina Fana masno, Midina Fana masno, Zotuera Zoeno, Manates of Tuera Zoeno, Fana masno, Midina, Fana masno, Midina. Midina fane masno, Midina fane masno, Manate fane masno, Ftona nozo, Ftona na datare nozo, Midina fane masno, Midina fane masno, Midina manatea, Midina manatea, Avi fane masno, Avi fane masno, Avid nete no fane masno, Avid nete no fane masno, Anat kans of tozo, Anat kans of tozo, fane masno Midina, fane masno Midina, fane masno Midina, fane masno Midina, fen fanatea nos of tozo, fen fanatea nos of tozo. Fane masno Midina, fane masno Midina, fane masno Midina, fen fanatenos of tozo, fen fanatenos of tozo, fane masno avi, fane masno avi, fanandrai, Midina fane masno, Midina fane baskara baba, oria baskara baba, fane masno Midina, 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 fane masno, what do you say? Fane oh, yeah, fane masno, happy Mamedwana. And we say for the masno. Oh, ya baskara baba. Oh, yari. Fana
Father Masno, happy, Father Masno, happy, Father Masno, happy, Father Masno, Mitina, Father Masno, Mitina, Father Masno, that's Kanai. Hatem Torayet, Father Masno, Hatem Torayet, Tazabalano, Hatem Torarai, Father Masno, Hatem Torarai, Father Masno, Hatem Torarai, Makarias Karaba, Yarabas Karaba, Father Masno Mitina, Father Masno Mitina, Father Masno Mitina, Manatea now, Manatea now, Manatea now, Manatea now, Father Masno, Sereta Tona Yetu, Funatine Nara Norinian, Ovunatine Nara Norinian, Sereta Tona Yetu, Mitina Father Masno, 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 Mitina nem tuera la misera etzara yafs. Mitina Father Masno, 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 Mitina Father Masno. Hallelujah, Hallelujah. Então fiderana-te. A saudade do Senhor não ante Jesus. A saudade do Senhor não ante Jesus. Hallelujah. Fanai masno mitina mnai. Endo fiderana zai fanai masno. Endo fiderana não zai fanai masno. Que te vives e não demonam santo por Jesus. Miraia não ante soci. Miraia não ante soci. A sandato um feu não. A sandato um feu não ante soci. Aleluia. Mes pensées, mes soucis, mes fardeaux à tes pieds, je dépose. Jésus, Jésus. A saudade do Senhor não vai dizer sozinho. Só te trabalha na fé, só te maina. Maina me fadicana shumbava carfona. Fai não, minha tsuya não, mira wan Jesus. Mira waze não. Hallelujah. Soldier Jesus, eu vai eterno. Asana tano Jesus. Another tano Jesus. Another tano etera now Jesus. Ira wanao. Ira wanao Jesus Jesus. He no demonam. Jesus Saint-Esprit. Le contrôle. Chaque situation qui trouble mes pensées, mes soucis, mes fardeaux, tes pieds, je les pose. Mon ami fidèle, tu es mon ami, tu es mon ami, tu es mon ami Saint-Esprit. Jésus,
Haleluya. Sotra Yesusa. Sotra mfanai no masna. Sotra vamtarka na ifone no mfanai masno. Harmbulai tarka na yatani. Hallelujah. Hallelujah. Oh, merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Hallelujah. Hallelujah. Malanda tana ufoni ze. Jera na ufoni ze. Hallelujah. Naty ny fiderana atsika. Mila mifantoka tsara ianao ny amin'ny Jesosy. Satria Jesosy eo an-tampon'ny fiderana. Eo an-tampon'ny fiderana izy. Eo an-tampon'ny fiderana Jesosy tsika. Misaotra fanay masina. Misaotra fehivahety ianao miaraka aminay. Misaotra fanay masina. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là. Il est là, l'Esprit de Dieu. Hallelujah. Atuis anu van fena now. Atuin fanai mas na bewanila now. Atuin fanai mas na wanila now. Hampaere now. Hapitaka now. Hallelujah. Hallelujah. Hanalan mafesa tareta. Hanalan tebreta. Hanalan tautareta. Hanalan yayareta. Antuin fanai masna. Mila vevav mayer fanai masna. Mila lela mayer mtadjasi. Antuin swayawanila now. Moname tabane. Moname tabane. Car je sais que tu es là. Il est là à tes côtés, l'Esprit de Dieu. Et au nom de Fanay Masna. Et au nom de et notre maïtas, fayovis. Et oui, t'en fian de wana. Et oui, oh, l'Esprit de Dieu, mon ami. Je sais que tu es là. Allez, masno. Allez, masno. Tikeno. Allez, masno. Tikeno. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais. Il est agneau. Il est agneau. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Tabak fefaye tu es dans Madat Kadaï. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Car je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Car je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Car je sais que tu es là. Oh, Hewanila na unfanay master. Hewanila nawis. Hewanila nawis. Hewanila nawis. Azavela yala hewanila nawis. Mira mfanto que não de atsuis. Atsuis
zoti yetu hizi. Etu istamfianduana. Oh, alamasina. Car je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Car je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Oh, terau le fane masna. Lena numba tambunrano. Lena numba tambunrano. Lei farà la demanda. Lei farà la demanda. Israele si pasavada. Israele si pasavada. Que tu es là. Hallelujah. Sandrato tuktika. Hallelujah. Leibe masina nifandana nao leibe ndamantatika leibe nifandana ni hiza muntakazi hiza nuarnamni tisi mtuva mandamantatika. Hallelujah. Hallelujah. Terawizi, hallelujah. Tana mzotu zotika tera satana. Faketi tika tera la demanda. Hams of those tika tera la demanda. Mais am tera seno etano ftia ora chani. Oh, vilnacho laura yo. Funacho de la lote socio. Wara basaka la baba. Hasara tinana no de socio. Hasara tinana no. Lenari zotu tulisao. Masna. Manduar que dora cherosa. Manduar que dora cheno. Manada cheno. Lai masna. Lai bebunacha. Misandatero. Hallelujah. Oh, ra. Misandatero Jesus. Misandatero rayo. Oh, misandata Jesus. Misandrata Jesus, eu vou toda na drata na inozo. Toda na drata na inozo Jesus. Libe masina. Lifiandana na. Hallelujah. Lebe fiandana na demanta. Lebe fiandana ni. Oh, hallelujah. Oh, Jesus. Rise and feed it out of Saturday. Rise and feed it out of Saturday. Rise and feed it out of Saturday. Where we say the Vedana of Jesus. Fana. Hanoli Father. Funaita wanao Jesus. Funina ichawana. Oh, mancalaza não só tutuliza o Jesus. Mancalaza de não, mancalaza de não. Ilu acareta manual que eu atero. Yara miai que vale pena. Yara miai que vale pena. Mas no. Oh, funacha now rayo. Oh, hallelujah. Oh, misadachero.
masina, masina, bivuni naisha. Masina wande mancho, masina, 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 bivuni naisha. Masina, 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 bivuni naisha. Hallelujah. Pevunata na demanta tiga. Hisa na demanta mtufu na demanta sana Kisraeli. Na demanta Abrahama. Na demanta Isaki Takoba. Hida yana utubo. Hida. Hallelujah. Mulanada chantuk tiga chantiga. Mulanada tananda manta tiga chantiga. Hazanda twizi. Hallelujah. Oh, msadate na Jesus. Msadate tunenara no. Msadate tunenara no Jesus. Msadate tunenara na damanta tika. Laya damanta timtov na damanta bala. Hallelujah. Oh, rabas karaba. Hera da. Fiana mbuni. Nasani lala na benendefana. Natapnan lala na. Natapnan fiana na. Sita no tuneza na lea na. Tesosia dwani tamfiana na. Mitenene na. Tesosia mitira fiana kena. Tesosia mitira fiana kena. Kayala saga reta. Utapatapa kani ni fatpatareta. Sati yetu neta manja ni Abrahama. Hera maskarabo. Leyande manti saka. Leyande manti zakoba. Oh, hallelujah. Paefana. Izinade mani chami face aure. Etizabisum face aure tisao. Tisaba magaga tsaida tau fiana nao. Hallelujah. Mitenene nao. Hande manta mayerna de mantao. Hallelujah. Mabanuka talala na isi. Isuga tani lala na reta. Isuga tazareta block ya feroreta mtiando duality. Hit them now. Ni faza van Jesus. Hit them now. Hanuka talala na reta. Saka na reta isukata. Hallelujah. Oh, ninara na sada tayetu Jesus. Ninara na sada tayetu. Ninara na Abraham, ninara na demati Abrahama, ninara na demati Saka, ninara na demati Jakobero, ninara na demati Jakobero. Hallelujah. Manada chaloze. Oh, sandrata Jesus. Mi sandrate no. Nyazani devuri. Milare na watesosi. Milare na watesosi. Milare na watesosi na wendi feel now. Wendi famila waze now. Hallelujah. Natapna lala na tesosi. Natapna nendeva na tima tinana na. Avarata. Tesosi manugata lala na fiada buni. Hallelujah. Hallelujah. Tisataura na Jesus. Satiero miara kamnai. Raba baba seka raba bobo. Dada mateli. Yada mateli. Islama yerna nataka afwa vya dancha. Hallelujah. Hizi ndio mada tukuni yermana paefana. Hizi ndio mani chami face aure. Etizao sisi zava maga katia nyato nyamina. Sinai mae. Isirai magaga. Terao tesosi. Halwani tedera namnao mtiano draniti. Halwani lesane mnao. Hasana tuizi. Mautunga mfiana nao. Nuva mfiana nao. Yuvata tera kan mfiana nao. Yuvata tera kan mfiana nao mtiano draniti. Sati saba magaga na tora mfiana tika. Hallelujah. Oh, yeah. Oh, Jesus.
Yande mancha tu pusheno. Ande mancha dolia luar karecheno. Wami sama magaga tera watava. Yay, Jesus. Izirai magaga. He's in the mzakatubuni en mana paifana. He's in the mani shami face ore. Hallelujah! Get out, Jesus! He's like my head. We don't Jesus and our family terasi. We don't Jesus kaitanga na mitize omsays of your darami. He teris and saran miterasi. He's and saran manana trasi. Hallelujah! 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 Oh, tisaba bagaga tera toze socio. Sorry, tisaba magaga tianya tonya mina. Mani shami face, sorry, tisaba magaga tianya tonya mina. Hallelujah. Fatue na Jesus. Alwane da satskan 10. Satini 10 de sakafu. Sakafu tika. Sakafu fanatika. Aina one mas wagis. Alfa salamana on the freight. Fika sa nanyawa pukua. Ananda pidera. Nananda. Satana rafiku Sitiana tonight Abo maneni nyanara no Hallelujah Hallelujah Ataganu tana no one mtesosi High five found tana no one mtesosi High five found tana no one mtesosi Hallelujah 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 Sakanana Tisma sakana reva Jesus miasa Haveram Jesus fona zani Haveram tubam tika fona So de misaga sakana uferero Mati arkive no Mati arrera kana riyavana Mayerna demanda tiga Mayerna demanda tiga Mayeri Yalau ni akivina Yalau Hai Vavaya varesiu Para demanda tiga maeri Mami sama magaga teko tova wise sosi Mami sama magaga teko tova wise sosi Aida tosa vatareta Aida tosa vatareta Hallelujah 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 Sara lochana Maeri nyasana Hallelujah He's a moon sakanana Tisma sakana Jesus refamiasha Tisma sakanizi Awanatiniaje no Awanatiniaje no Zoftozo Mitra kafa yo Jesus Mitra kafa yo Jesus Eu isampaere no He's letting me over Mansen you are mandraxai He's letting me over Helfonisi Hallelujah Vavuntunya sana wow Deiki katanya chan Mangita kita kailo chanya wampukua Fenunya falina Raikuo Hallelujah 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 Sana Hallelujah Sana Hallelujah Sana
sakanana. Hallelujah, vereno, hallelujah, hallelujah. Hosanna dem now Jesus. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Zara Lord now. Mayeri nyasana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kida muna sakanana. Masakana Jesus le famiasa. Miaiki zoreti so. Miaiki zoreti so ni erna de mancha. Iza ni ti yaiki ni erna de mancha riavana. Iza ni ti miaiki ni erne. Iza ni ti miaiki ni erne fa yewizi. Na wanati na reti na sata sitranaza. Jesus manasitana. Heombo fafa tesana. Jesus mapitanga na mamela ni ulayo. Izele ande manta tika magaga. Hallelujah. Zele ande manta tika magaga. Ni ande mantri ni zoreti zode timi tuve me ande manta tika. Satiri ande mantri ni zotutul zode ande mantri ni bala. Mianguka mbala. Izotutul zoti malala nje sostika. Fana ande manta tika kusa ande manta mayeri. Ande manti zoreti zo. Hallelujah. Halona ande neza tika ntena ande manta. Bula naraka yira na karaiti. Andou ivavaka. Andou tika ivavaka. Titsatra ni vavaka. Fa izany le tatika ny voninahitra ny. Izany no ampisokatra ny lanitra ho atsika. Dotika naraka Jesus. Fa wavin farani. Wavni afarani so tutuli zonti. Fa ni manaraka Jesus. Ni manana Jesus matamaksai. Amena. Mareta tamfarane no. Mareta mfararana Jesus. Mizurua tsara. Hallelujah. Sota Jesus. Taruvisha nadu lefanikena. Taruvu fanekena na tono tam Jesus. Taruvu fanekena na tono tam Jesus. Batisi. Tisi angana mzam. Tisi akanzane omno. Hallelujah. Tan mafi zefanana no. Batisi akansatu bunatao. Hallelujah. Sota Jesus. Sota Jesus. Matome asvitalini za munta sono. Matome asvitalina. Hallelujah. Rewa no yana anatin meno fana fudi. Milalo fana fudi. Nana piasa nzane nao. Mira yalano zane. Nana piasa nzane nao. Yalau fatima vunje nao. Jesus rerianu mavunji. Jesus rerianu manafaka. Mandeno mamunti piskidi. Mandeno mamunti biasa. Yalau fatima vunje nao zane. Mitade nao. Mitade vana fude suna warena. Tad vana fude nao ane umbiasa azuna warena.
zany zava-pana ho Jesosy aminao. Haleluya. Jesosy ny fiainana, Jesosy ny lalana, Jesosy ny famarinana, am Jesosy rery ihany misy fiadanana. Haleluya. Haza manaiky fitany Satana atsika. Izany no mandoto ny tanindrazantsika, izany mandoto ny firenentsika, satria ny malagasy niala am Jesosy, satria ny malagasy niala amin'ny Andriamanitra Abrahama. Malagasy nanompo sampy, feno sampy ny firenentsika. Jesosy, haleluya. Feno sampy ny firenentsika. Mila antsika miverina am Jesosy, mila miverina am Jesosy. Jesosy, haleluya. Seo ny firenenay. Tseketsika walay devil ny firenentsika, tseketsika njakany Satana ny firenentsika, hitsangana tsika ho an'ny firenentsika. Haleluya. Jésus. Izy ilay maty namonjy atsika, izy ilay maty nisolo atsika, izy ilay maty nisolo atsika. Ny rano nalatsa no atsika rehetra zany rano zany. Haleluya. Misaotra Jesosy. Haleluya, misaotra atsika, misaotra ny tompontsika. Viens Seigneur dans nos vies. Inonde nos vies de ta présence. Fanajana tunuran Jesosy ny fanajana, fahefana Andriamany javy javana. Haleluya. Izy ray fitiavana, izy no antafika raitsika. Andriamanitra mahery, Andriamanitra mahery, Andriamanitra fitiavana. Mitsangana ianao, mijoro ianao, ankalazana ny anarana ambony zao rehetra zao. Horenitsara mananitra Jesosy tompony lanitra. Ahoana Jesosy nakalazaina, izy no lohan'ny firenentsika, izy no loharantsika. Haleluya. Izy ny tompony lanitra. Amen. Anao nilaza Jesosy, anao nitera, anao nomena voninahitra, ianao nakalazainay, ianao nindraindrainay. Andriamanitra marina, Andriamanitra masina. Haleluya. Andriamanitra mahery, Andriamanitray indraindrainay. Haleluya. Amen. Ny fasana tsy natazona azy, izy velona mandrakizay. Haleluya. Haleluya. Amen. Andriamany zavijavana. Izy ny lohany tafika raina. Andriamany zavijavana. Izy no antifaneva ijoroana. Mijoroa izy rehefa nevatsika, izy rehefa nevatsika. Jesosy Kristy tompo, velona avy any Nazareta. Ankalazaina ny anarana. Zao rehetra iza, horenitsana mananitra Jesosy tompony lanitra. Haleluya. Tafika raina. Andriamany zavijavana. Izy no any fareva ijoroana.
Mandiza wanze sosi no. Mandiza wanze no. David ananare kanzu minti nandi wanze sosi. Hallelujah. Mandiza wanze sostika. Mandiza wanze no. Nyantel mandi wasi. Manada tantana ni. Mitiatana na wasi. Hande manja mitiavana. Oh. He's in Luantafka. Nainaye. Handama. Mitiavana. He's in one forever, it's one eye. Hallelujah. Soja Jesus. Soja Jesus. Soja tumbo. Hallelujah. Teka wante sostika. Teka wante sostika. Hallelujah. Soja tika mde fiderano totka teto ze. Ifa wadende rata katika nderan Jesus. Sale fiderana katika Jesus. My mideras. My man me funatras. Hallelujah. Katakan fanay mas nam dit kay tenam tiga. Mino fa fenir tiga. Fen fanatyan tiga. Hallelujah. Tina fanay mas na natkanay. Apakam baba kanona Tanzania zani. Fanay mas no midina natkanay. Fanay mas no midina. Midina tena mnaenda no fanay mas no. Midina nambara tena mnaenda no fanay mas no. Sati zaidi tintina zaidi timalala nina fanya nao no itarketo. Ya nao no itene fanay mas no. Mitene na mpanumpu no. Mitene na mvawoka no. Sade so stova na yan fanya non tupuntene. Apeta weto mbaba kunteno. Apeta weto mbaba kunteno. Midina fanay mas no. Midina fanay mas no. Midina menonai. Midina tarkanai. Fenui zai fanay masno. Fenui ni funai. Amboar ni funai. Esur ni fuvatu reeta. Esur ni fuvatu reeta. Esur ni fuvatu reeta. Faukeno menonai amchando rwaniti. Yanono menonai amchando rwaniti. Satia nauzo zesoso. Ftona nauzo zesoso. Kwa manateno fanay masno. Esur ni fuvatu reeta chanda inteno. Esur ni fuvatu reeta. Fauka no one ameta kani ni fuvo fuma dio fanay masno mitenene no mitenena mnaenda ya no fanay masno pafuna ya no no se funa ya no no se funa ya no no se funa ya no no se fanay masno fenui se fanay masno fenui se tunga yetu fenui fanatia no fenui fanatia no fayete no tena mnae yete no nana tanai funise ye no no funise ye no no mitina fanay masno mitina fanay masno mitina tena mnae mitina tena mnae Adiamanito esinayana Manito Saizanaka Abi Mitwera Natina Andia Manito Masinayana Masneno de Manito Masneno Mitina Mitina itera mnai fanay masno. Mitina itera mnai fanay masno. Mitina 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 menonai.
Haleluya, misaotra ny tompontsika, misaotra ny fanahy masina antsika. Hoy ny tompo amintsika hoe ho avy ny loza, ho avy ny loza fahaefatra, ho avy ny loza fahaefatra izay hiatra amin'ity tany ity. Mitandrema antsika zanany hoy tompo. Hoy ny tompo mitandrema satria manisy tombo-kase Jesosy amin'izao. Manisy tombo-kase Jesosy. Ho avy ny fandringanana ny 2024. Ho avy ny fandringanana ny 2024. Isy loza ho avy. Fa hoy ny tompo ny diluile sy ny divay izy dia tsy kasina. Apokalipsy 1 izy milaza an'izay. Ny diluile sy ny divay aza kasina. Mitandrema isika satria isy loza ho avy foana amin'ity tany ity. Mandra-piavin'i Jesosy. Tsy hitanareo va ny loza nanjo any Sodoma sy Gomora, zany ihany koa no anjo an'ity tany ity. Tsy hitanareo va ny horohorontany Turquie, Syrie. Loza fahaefatra indray ho avy amin'ity tany ity. Tonga hitondra sabatra ho fa tsy fiadanana. Sabatra no hoentiko amin'ity tany ity. Ka izay tsy niomana dia ho tratra ny fandringanana. Mitandrema ianareo zanako krapaskira. Mitandrema ianareo. Mitandrema ianareo. Mino an'Andriamanitra ary mino aiko. Satria misy fitoerana omaniko anareo any an-danitra. Efa nanomana ny fitoerana rehetra aho. Raha nandeha aho dia nilaza amin'ny mpianatro ary milaza aminareo ihany koa. Fandehamboatra fitoerana ho anareo aho. Fitoerana masina volamena ho anareo izay niomana. Koa tany tsara izay nananao mba tsisy hiaka ny satro-boninahitro. Iamafy ny tany. Rio mafy ny tany. Ho avy ny fandringanana. Ho avy ny fandringanana izay tsy miorina tsara. Mitratra n'izany fandringanana zany. Miafena eo ambany tana maherin'Andriamanitra ianareo. Miafena eo ambany tanako ianareo. Ho avy ny loza fa izay manana ny tombo-kase. Izany hitondrako anareo foana. Hitondrako anareo foana amin'ny fanetrehako. Satria manavaka ny osy sy ny ondry aho. Manavaka ny ondry sy ny osy aho. Izay manana ny tombo-kase dia tsy ho tratry ny loza. Miavaka ny zanako. Miavaka ny manompo ahy. Fa izay tsy manana ny tombo-kase kosa dia tsy fantatro izy. Satria Satana efa manisy tombo-kase ihany koa ny zanany. Satria Satana manisy tombo-kase ihany koa ny zanany. Koa mitandrema ianareo zanako. Mitandrema ianareo zanako. Mitandrema fa kely sisa. Iamafy ny tany. Iamafy ny tany. Hitanareo iarihary izany. Fa izay mifikitra amiko no maritra mandrakizay. Izay miorina amiko. Na hoaiza ianareo. Dia ho tratra n'izany. Na hoaiza.
kosa ianareo raha tsy miaino aho fa mandeha merin'ny tena anareo dia ho tratry ny loza, ho tratry ny loza, ho tratry ny zavatra. Fa izay rehetra manaiky miaino aho, ny teniko noenoiny dia arovako izy. Ainsi dit l'Éternel, ainsi dit l'Éternel. Ivoaka ilay sovaly fotsy, ilay sovaly mena hitondra ady amin'ity tany ity. Ra mandrika, ra mandrika, ra mandrika, ra mandrika, ra mandrika, sovaly mena, ra mandrika, sovaly mainty, fahafatesana, fahafatesana. Oh Jésus, iomany ianareo zanako, fa tsy ho voakasika kosa ny misy ny diloilo sy ny divay dia ilay fanahy masina ao anatinareo. Izay le virjina endry, izay le virjina endry dia le fanahy masina ao anatiny. Tahiry ilay soloka, ny tahiry ilay soloka andro manala, tahiry ilay soloka ho avy ny guerre, izy ny guerre, 3e guerre mondiale, izy ny guerre civile, izy ny ady. Moa tsy nilaza an'izany fa Matthieu 7:20, izy ady any amin'ny firenena samby firenena, fanjakana samby fanjakana. Miomana ianareo zanako, miomana ianareo, miomana ianareo iona amiko, miomana iona amin'Andriamanitra. Saotra Jesus, saotra Jesus, saotra Jesus. Efa ao daholo ny fiadiana rehetra, efa ao daholo ny fiadiana rehetra, efa ao ny fitaovana rehetra, efa manomana an'izany Lucifera, efa nanomana izany hatrany am-boalohany. Efa ao daholo ny fitaovam-piadiana ny amin'ny 3e guerre mondiale. Repentez-vous, miomana ianareo, mibeba mandrakariva, miala amin'ny ratsy, ho avy tampoka toy ny mpangalatra. Ka izay niambona no ahita, izay niambona no ahita. Petraha eo amin'ny fanatreako foana ianareo, eo amin'ny fanatreako foana. Saotra fanahy masina. Halleluja. Saotra Jesus, saotra fanahy masina, saotra mitenao, saotra miafatra. Voninahitra anao Jesosy, voninahitra anao reny miafatra. Halleluja. Amen, amen, amen. Soratsika Jesosy amin'izay fa afaka fiderana nentsika teto, ary ihany koa ny afatrany ny amin'ny iomanantsika foana mandrakariva aka ny teniny ho avy ny ady amin'ity tany ity, ho avy ny loza amin'ity tany ity, ny fandringanana ny 2024 tsy fantatsika ihany koa, satria voalaza zany ao Apocalypse 4:1. Alléluia. Ny tenin'Andriamanitra moa zany hoentsika dia momba ny arahan'i Jesosy, satria tsika ao anatin'izay fifadikanana zay. Amen. Dia raisitsika zany eo Apocalypse 4:1 io zany. Alléluia.
tsapako zany io meny fanahy masina satria nanomana teny hafa fa zay zany teny ambara Apocalypse toko faha 1. Vavaka atsika endrainay tsara indrindra any an-danitra ao tompo maralo saotranao zay ny amin'ny afatra ny amin'ny teninao ny amin'ny fiterana ankehitriny raha eniny teninao zay dia mangataka ny fanainao masina teny eto fanainao masina ny endriny lerako fanainao masina ny mifahazavantsaina za Jesosy mietra eto ambany tongotrao za Jesosy mandohalika eto anatrehanao fa ianao ny teny ampahalalany zava-miafina rehetra ny vahoakanao ka miteneny ianao tompo satria izany naverinao teo izany no tianao ambara aminay mba ny omananay mba ny omananay mandrakariva ko mitenena Jesosy io amin'ny alalan'io teninao io za tsy mahafantatra za tsy nanomana teny hafa nomaniko nefa io nomenao fanahy masina ka dia manaiky aho manaiky ny fitondranao manaiky ny fitarianao ko mitenena Jesosy aoka ianao hiteny eto ianao hiteny aminay Jesosy itu fanahy masina fanahy alahelo fanahy masina elo fanahy masina atsika zanany vitsy no mitady azy vitsy no mahazo ny diloily vitsy Rena amin'ny Jesosy tsika dia mbola misy fotoana rena amin'ny Jesosy tsika dia mbola misy fotoana mitadiava azy aza miteny ianao fa masina be aza miteny ianao fa marina be tsy azontsika atao zany mila matany azy foana sao dia efa niala amin'ianao sao dia efa niala fitiavana voalohany sao dia efa niala fitiavana voalohany efa fahazarana nanomponao mbola miankina amin'ny fanananao sy ny fahaizanao Andriamanitra Israely zaho ay Jehovah mahery matoalika eo anatrehako ny lohalika rehetra zay etra mandahy dia laviko zay rehetra tsy mihaino fanahy masina tondra zavatra je dis en vérité je dis en vérité répandez-vous car le royaume des cieux est proche akaiky ny fiaviko izao no Andriamanitra ato Andriamanitra rehetra izao nitondra ny tenako Thomas nitondra ny tenako Thomas fijaliana ho faravotana anareo mitadiava dia mbola misy fotoana mitadiava dia misy fotoana voaozana izay matoky olona voaozana izay miankina amin'olona voaozana Jésus
manisy tombo-kase aho, tombo-kase, tombo-kase, manisy tombo-kase ny zanako aho. Zay magetaheta, zay mitady dia mahita. Maro ny efa ivelan'ny vala ary tsy mihaino intsony aho, ary tsy maheno feoko intsony izy ireny. Ny ondriko malala mihaino ny feoko. Sotra Jesosy, sotra fanahy masina, manaiky anao zay Jesosy, manaiky anao zay Jesosy, manaiky ny teninao Jesosy, hiaino anao zay Jesosy, hiaino ny feonao zay Jesosy, hiaino anao tsy anao kitoto Jesosy, hiaino anao zay Jesosy, mitondra zanakao rehetra eto anatrehanao Jesosy, mitondra zanakao rehetra eto anatrehanao Jesosy. Vakitsika ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Apokalipsy Apokalipsy toko fahaenina manomboka amin'ny andiny voalohany. Ny voalohany hatramin'ny farany amin'ny anaran'i Jesosy. Ny namana ny tombo-kase enina, ary nahita aho rehefa novahany zanak'ondry ny anankiray tamin'ny tombo-kase 7, ary reko ny anankiray tamin'ny zava-mananaina 4, tahaka ny fikotrokotroky ny kotrokorana nanao hoe avia. Ary hitako fa indro nisy soavaly fotsy, ary zay nitaingina azy dia nanatsiboka, ary nomena satro-boninahitra izy, dia nivoaka izy ka naharesy sady mbola haresy. Ary efa novahany ny tombo-kase faharoa, dia reko ny zava-mananaina faharoa nanao hoe avy. Dia nisy soavaly hafa mena kosa nivoaka, ary zay nitaingina azy dia navela anaisitra ny fihavanana amin'ny tany mba hifamonoa ny olona, ary nomena sabatra lehibe izy. Diny fahadimy. Ary efa novahany ny tombo-kase fahatelo, dia reko ny zava-mananaina fahatelo nanao hoe avia. Ary hitako fa indro nisy soavaly mainty, ary zay nitaingina azy nitondra mizana teny an-tanany. Ary nahare aho fa toa nisy feo teo afovoany zava-manana 4 nanao hoe 20 ny vary tritika era ny fatambary kely, ary 20 koa ny vary ordea intelo ny fatambary. Ary aza manimba ny dililo na ny divay ianao. Ary efa novahany ny tombo-kase faha-4, dia reko ny feon'ny zava-mananaina faha-4 nanao hoe avia. Ary hitako fa indro nisy soavaly atsatra, ary ny anarany zay nitaingina azy atao hoe fahafatesana, ary ny fiaina tsy hita nanaraka azy, ary nomena fahefana tamin'ny ampa-4 ny tany ireo, amono amin'ny sabatra sy ny mosary sy ny fahafatesana sy ny bibidia ety an-tany. Ary efa novahany ny tombo-kase faha-5, dia hitako teo ambanin'ny alitara ny fanahy izay voavono noho ny tenin'Andriamanitra sy ny filazana izay noazoniny. Ary niantso tamin'ny feo mahery izy nanao hoe Tompo masina sy marina aho, mandra-pahoviana no tsy tsaranao sy amalinao ny ranay amin'izay monina eny ambonin'ny tany
ary samy nomena akanjo fotsy lava izy rehetra, ary nasaina niala sasatra kely aloha izy, mandra-pahatapitry ny mpanompo namany sy ny rahalahiny izay efa hovonoina tahaka azy koa. Ary nahita aho rehefa novahany tombo-kase fahenina dia nisy oro-tany mafy ary tonga mainty tahaka ny lamba volonosy fisaonana ny masoandro, ary tonga tahaka ny ra avokoa ny volana, ary ny kintana tamin'ny lanitra dia niraraka tamin'ny tany toy ny aviavy manintsana ny voany manta raha ngozon'ny rivotra mahery izy, dia lasa tahaka ny taratasy voaorina ny lanitra, ary ny tendrombohitra sy ny nosy rehetra dia nafindra ny ala tamin'ny fitoerany, ary ny mpanjakany tany sy ny lehibe sy ny mpifeharivo sy ny mpanan-karena sy ny lehilahy mahery mba amin'ny andevo rehetra sy ny tsy andevo rehetra dia ny ery tao amin'ny lavaka sy tao amin'ny vatolampy eny an-tendrombohitra, ary hoy izy tamin'ny tendrombohitra sy ny vatolampy: mianjera aminay, ka feno izahay amin'ny tavan'ilay mipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianana sy amin'ny fahatezerany zanak'ondry, fa tonga ny andro lehibe ny fahatezerany ireo, ka iza no mahajanona. Izany teny toba soratsika Jesosy. Halleluja, amen. Eto dia ny famohana ny tombo-kase. Hafa le tombo-kase izay atao amintsika, hafa le tombo-kase izay vohana eto, satria io tombo-kase io le fahitana izay efa hitany Daniela mpaminany tany aloha tany, dia nasain'ny tombo izy raha nentsika ilay fanazavana ny amin'ny Daniela, dia ny tombo-kase zany nasina tombo-kase lay fahitana zay hitany Daniela, izany hoe tsy tamin'ny androny Daniela zany lay fahitana, fa amin'izao vaninandro iainantsika zao. Dia amin'izao vaninandro iainantsika zao no misokatra ny tombo-kase. Vohainy Jesosy ny tombo-kase satria izy le zanak'ondry nanana fahefana anokatra ny tombo-kase. Halleluja. Izy no manam-pahefana nanokatra ny raha vakitsika ny 5 io dia manambara an'izany. Vakitsika kely amin'ny anaran'i Jesosy, Apokalipsy 5 manomboka eo mandininy 1 vakitsika hatramin'ny 9 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hitako fa indro nisy boky voasoratra tao anatiny sy teo ivony, voapetaka mafy tamin'ny tombo-kase 7, teo an-tanana ankavan'ilay mipetraka teo ambonin'ny seza fiandrianana. Ary hitako fa indro nisy anjely mahery niantso tamin'ny feo mafy hoe: iza no mendrika anokatra ny boky sy amahany tombo-kaseny. Ary tsy nisy tany an-danitra na tetỳ an-tany na tany ambanin'ny tany na sokatra ny boky na nahajery azy. Ary nitomany mafy aho satria tsy nisy hita mendrika anokatra ny boky na hijery azy. Ary anankiray tamin'ilay olona nanao tamiko hoe: aza mitomany, indro ny liona avy amin'ny firenen'i Joda, dia nisolofony Davida no efa naharesy ka anokatra ny boky sy amaha ny tombo-kaseny 7. Ary hitako fa indro teo afovoan'ny seza fiandrianana sy ny zava-mananaina 4, ary teo afovoan'ny olona dia nisy zanak'ondry nitsangana tahaka ny efa voavono, nanatandroka 7 sy maso 7, dia ny fanahy 7 n'Andriamanitra
ny raina akany amin'ny tany rehetra, ary tonga izy ka nandray ny boky teo an-tanana akavanan'ilay nipetraka teo ambony seza fiandrianana. Ary rehefa nandray ny boky izy, ny zava-mananaina efatra sy ny olona 420 dia niankoka teo anatrehany zanak'ondry, sady samy manana lokanga sy volamena feno ditikazo manitra izy, dia vavaka ataony olona masina izany. Alleluia, amen. Eto efa nisy fotoana andesantsika hoe ilay zanak'ondry miverimberina ato amin'ny apokalipsy. Io zanak'ondry io miverimberina ato amin'ny apokalipsy. Ary raha mamakytsika manomboka any amin'ny Genesisa, dia ny ondry ihany koa miverimberina atao fanatitra. Alleluia. Nanomboka tany amin'ny Genesisa ka hatramin'ny apokalipsy dia manambara ny amin'ny zanak'ondry, manambara ny amin'ny Jesosy izay nanolotra ny tenany amonjy atsika teo amin'ny hazofijaliana. Efa tandidony izany nanomboka tamin'ny Isaka, efa tandidony izany nanomboka tamin'ny Kaina sy Abela izay nanatitra ny fanatitra. Alleluia. Ary ato amin'ny apokalipsy dia miverina zany, ary misokatra ny tombo-kase, ny tombo-kase amin'ilay boky, satria nampahafantarina ireo mpaminany teo aloha ny zavatra ho avy, fanasiana tombo-kase zany. Ny safidy dia fantatsika fa isa masina, ary ny loza fito dia voalaza ato amin'ny apokalipsy ihany koa. Ny loza fito hiatra amin'ity tany ity. Ny tenin'Andriamanitra dia tsy miova masina io mandrakizay. Ny tenin'Andriamanitra dia tsy azontsika nalana, tsy azontsika nampiana. Ny tenin'Andriamanitra dia présent, futur, dia passé. Alléluia. Raha miteny ianao zavatra ho avy ato amin'ny apokalipsy fa voalaza ihany koa amin'ny zavatra ankehitriny. Amen. Zay manambara fa ty tenin'Andriamanitra ty dia tsy miova hatrany amin'ny voalohany ny arian'Andriamanitra izao tontolo izao, dia ny teny no napetrany ato, ny teny no miteny ato. Alleluia. Ka tsisy afaka amala i tombo-kase, tsisy afaka hanokatra an'io afa-tsy Jesosy Kristy tompo irery ihany, afa-tsy ilay zanak'ondry ilay nanolotra ny tena no faty isolo atsika. Io tombo-kase, io boky io tsy nisokatra, satria ilay boky io dia manambara ilay vaninandro farany amin'izao. Vakitsika ne io reny teny amin'ny 15. Ary ny anankiray tamin'ny olona nanao tamiko hoe aza mitomany, indro ny liona avy amin'ny fireneny Joda, dia ny solofony Davida no efa naharesy ka hanokatra ny boky ny sy hama ny tombo-kase ny fito. Iza io? Jesosy. Izy no nanokatra, izy no naharesy, ary naharesy izao tontolo izao. Efa naharesy izao tontolo izao Jesosy. Halleluja. Efa naharesy izy. Ka izy no afaka hanokatra an'ilay tombo-kase, hanokatra an'ilay boky. Amin'io boky io dia manambara ny zavatra ho avy rehetra amin'ity tany ity. Tsy nisokatra zany raha tsy amin'izao vaninandro, amin'ny fotoanany izao hoe akaiky ny tompo misokatra, manomboka misokatra ny tombo-kase, manokatra an'izany tsirairay ny tompo. Alleluia. Jesosy no manam-pahefana manokatra an'io. Jesosy manome fahefana, na hitantsika amin'izao hoe ny Satana ny manararaotra fandrofarana, fa io tsy nandeha fotsiny amin'izao raha tsy nomena fahefana. Ho avy ny Antikristy tsy tonga eo fotsiny izy raha tsy efa nomena fahefana. Alleluia. Ka ny fahefana dia an'Andriamanitra irery ihany. Izay no tokony tsy atahorantsika fa Andriamanitra antsika manam-pahefana amin'ny zavatra rehetra. Dia miteny izy amin'ny 1 hoe ary hitako fa indro teo fovoan'ny seza fiandrianana sy ny zava-mananaina efatra, ary teo fovoan'ny olona dia nisy zanak'ondry nitsangana tahaka ny efa vovono, nanatandroka fito. Le zanak'ondry nanatandroka fito.
le tandroka fito dia le fanahy fiton'Andriamanitra. Sy maso fito dia mahita izao rehetra izao mbola fanahin'Andriamanitra ihany. Dia ny fanahy fiton'Andriamanitra ny rana akany amin'ny tany rehetra. Eto zany dia izy amin'izao van'Andriamanitra zao misy sokatra le tombokase dia le fanan'Andriamanitra amin'izay alefany ety ambony tany. Izay le voalazany eo amin'ny asan'ny apôstôly amin'ny andro farany no andatsako amin'ny nofo rehetra ny fanako. Izany hoe le fanan'Andriamanitra amin'izao manerana ary miparitaka manerana n'izao tontolo izao ho an'izay mandray azy dia mahazo, ho an'izay manokatra ny fony dia mahazo. Halleluja. Le fanahin'Andriamanitra io le fanahy fiton'Andriamanitra dia zarazaraina amin'izay le fanomezam-pahasoavana. Izany hoe misokatra ny varavaran'ny lanitra amin'izao, misokatra satria fotoana fohy sisa dia katona io. Halleluja. Dia amin'izay hoe misokatra ny lanitra zay zany dia eo ny tompo, eo le hoe misokatra ny tombokase azotsika azy dia izay hoe zanakalahinareo anofy, ny zanakavavynareo hita fahitana, izany hoe ny sasany mety anjely, sasany hoentina any an-danitra, sasany marobe zany. Dia eo le fanahy fiton'Andriamanitra miasa amin'izao vaninandro farany izao. Io le fanahy fiton'Andriamanitra, izany hoe misokatra le tombokase amin'izao satria amarana an'izao tontolo izao Andriamanitra. Alohan'izay nefa ny tompo tsy manao zavatra tampoka zany. Tsy manao zavatra tampoka izy, fa tsy maintsy mampiomana foana. Amen. Mampiomana foana izy. Dia tonga manerana an'izao tontolo izao io le fanahin'Andriamanitra. Dia ao no fidina ho apôstôly. Hitantsika na teo zany mety hoe hitantsika amin'izao dia hoe mitsanga ny apôstôly, ny dokotera, ny réveil, ny fikoazam-panahy, le fanahy fiton'Andriamanitra lay tombokase efa nisokatra tsirairay mandra-pahatonga ny fataperan'izao tontolo izao. Halleluja. Ny teny fanahy masina teo, hitanareo va ho tsy hitanareo ny loza niatra tany Turkisy sy Syrie, ny horohorontany. Izany hoe taona 2024 miomana ihany koa tsika, miomana ny ara-panahintsika satria tsy fantatsika koa izay teny loza ho avy ny 2024. Amin'izay nefa raha miomana antsika amin'io zany efa mandeha koa ny sabatr'Andriamanitra. Mitsara izao tontolo izao Jesosy amin'izao, mitandrema antsika satria manomboka amintsika fiangonana, manomboka amintsika zanak'Andriamanitra. Zay vao ny ivelany tsarana amin'ny farany rehefa tafakatra ny fiangonana satria apakatra ny fiangonana Jesosy amin'izao dia tsika fiangonana foaziny Jesosy voalohany amin'izao. Tsika fiangonana no foaziny bebaka andeha amin'ny fahamarinana marina. Zay vao ny ivelany izao tontolo izao. Ny amin'izao tontolo izao loza mbola tsy hita hatramin'izay. Efa tafakatra amin'ny fiangonana voaloza tena amaivay ty tany ity. Eo le fampibebahana ny amin'ny ivelany. Fa amin'izao aloha dia ny fiangonana. Amin'izao aloha dia ny fiangonana. Fiangonana tsarainy tompo. Halleluja. Dia nanokatra ny tombokase izy dia le fanahy fiton'Andriamanitra ny rany ankany amin'ny tany rehetra. Ary tonga izy ka nandray ny boky teo an-tanana akavanan'ilay nipetraka teo ambony seza fiandrianana. Ary efa nandray ny boky izy, ny zava-manana efatra sy ny olona 420 dia nankoka teo anatrehany zanak'ondry sady samy nanana lokanga sy lovia volamena feno ditikazomanitra izy dia vavaka ataon'ny olona masina izany. Hitantsika zany hoe le olona 420 mandohalika eo amin'ny seza fiandrianana miaraka amin'ny lovia sy ny volamena. Dia le vavaka masina ataony, le vavaka ataontsika no tonga didikazomanitra miakatra any amin'Andriamanitra.
io vavaka ataontsika io raha koatra vavaka marina miakatra de iny eo anohan'le mazava ten'Andriamanitra eo amin'le olona zany le mandohalika 4 manodidina seza fandehanana de zay vavaka marina zany tonga entomanitra eo amin'ny seza fandehanan'Andriamanitra. Eo amin'izay tonga ny fanivanan'Andriamanitra hoe ty vavaka avy aiza ty. Tonga manoloana seza fandehanan'Andriamanitra le vavaka. Avy aiza ty vavaka ty? Iza ty mivavaka ty? Halleluja. Atsika le izy. Ka io tsy miakatra, tsy ny vavaka rehetra miakatra. Raha anaty fahotana ianao amin'ny fahotana tsy akatra ny vavaka. Ny vavaka izy ho an'olona masina. Tonga didikazomanitra amin'le lovia sy volamena. De iny no entina miakatra eo amin'ny seza fandehanany ray. De iny aloha entina amin'ny toerana anankiray jerena iny vavaka iny. Inona ny angatahany? Misy anjery mijery an'iny, miverifia an'iny. Inona daholo ny angatahany? Nandritra ny 4 andro izy teo amin'ny fanatrehako, na volana na taona. Inona ny etaetany? Avy aiza izy? Zany rehetrarehetra zany antsoratra daholo de mitokana aloha iny mandra-pahazona amin'izay le hoe miandry le valim-bavaka atsika. Misy toerana ipetrahan'ireny vavaka ataontsika reny. De rehefa tonga ny fotoanan'ny tompo, tonga le valim-bavaka. Halleluja. Amen. Tsy haiko nazonga ny teny zany. Hiditra amin'ny fanazavana Apocalypse 9 atsika. Halleluja. Dia rehefa misokatra le boky eo amin'izay manomboka ny loza miatra amin'ity tany ity. Izany hoe ny tompo no manokatra an'io izy no manome fahefana zany azotsika le izy sokafany de fahefana avy aminy no ahatonga izy sokatra satria izy ho avy ohatra mpakatra ny fiangonana. Tsy tonga de hoe ty afa mpakatra ny fiangonana de avy fiangonana de miakatra, fa tsy maintsy amboarina ny fiangonana. Halleluja. Tsy maintsy amboarina Jesosy ny fiangonana, manamboatra azy manivana, manidy, manadio. Halleluja. Zay vao tonga ny fiavian Jesosy mampakatra zay ny aino, zay nanaiky an'izay hoe zay rehetra voalazany teo zay. Zay manaiky an'izay hoe fandehana famariso famasinana zany. De eo zany zay ny aino no hiakatra amin'izay. Halleluja. Hitantsika tamin'ny andron'i Jesosy. Tsy tonga izy de ty afa tonga de lasa tonga de namiazy fijaliana de vita tia. Fa tonga aloha Jesosy nampianatra. Tonga aloha Jesosy nanao fagagana. Tonga aloha Jesosy nampianatra ny fidiny apôstôly. Nanambara ny fahamarinana, ny fahamasinana. Vao zay tonga tao amiazy fijaliana izy. Amen. Tahaka an'izay koa vao tonga ny fampakarana. Tsy maintsy manitsy ny fiangonana izy amin'ny alalan'ny fanahy fiton'Andriamanitra, de ilay fanahy masina, le andro ny fanahy masina iainantsika zao. De zay vao tonga ny fanahy masina manitsy ny fiangonana, manamboatra ny fiangonana. Ka zay miaino mitaka tamy andron'i Jesosy ihany io. Andron'i Jesosy misy ny aino, misy ny tsy ny aino. Misy nino, misy ny tsy nino. Tahaka an'izay ihany koa amin'izao andro iainantsika zao. Tonga ny fanahy masina, olona ny ampiasan'i Jesosy satria tsy hidina intsony Jesosy rehefa vita ny asany tetỳ ambony tany. Fa ny fanahy masina no mitoetra ao amin'ny mpanompony tsirairay avy, no mitory ny marina, mampibebaka ny olona, mampiverina ny olona amin'Andriamanitra. Ka zay miaino de ho tafakatra, fa zay tsy miaino kosa ho tavela. Halleluja. Mitovy amin'izay ihany io. Ny teo ihany zay le hoe izy tsy miova matsiny mandrakizay. Fa izy le zanak'ondry. Zany hoe fandresena, fanambarana atao amin'ny Apocalypse, fa fandresena lehibe no ambarana atao amin'ny Apocalypse. Fandresena noho ny amin'ny rany zanak'ondry, miverimberina ny zanak'ondry. Fandresena zay mila piaritsika be de be ny rany Jesosy amin'ny vaninandro farany, satria ny zanak'ondry no voalaza foana ato. Zanak'ondry de Jesosy. Halleluja. Mila mapiatra be de be ny fiangonana ny rany Jesosy.
Halleluja. Satria maty ho atsika Jesosy, voavono izy Kristy. Raha maky ny 2:5 hatramin'ny fanohitra, voavono izy noho ny amiko sy aminao. Ny ranao no nanavotana anay. Ny rano Jesosy nanavotana atsika. Ka io rano io Jesosy mbola andro ny fahasoavana zao. Dia tena miteny zany toko andro ny fahasoavana zao, manararota ianao. Manararota. Ho avy ny andro hitsanganany mahampanjaka azy. Tsisy tsony famindrapo tsisy tsony. Na hibebaka toy iny ianao mitodika dia miamboanao Jesosy. Halleluja. Dia mbola tonga ny andro hiverimberenany olombelona, fanahy masina miteny, satria le fanahy masina le tomboka sy manokatra ny masim-panahintsika. Le andro ny fanahy masina atsika zao, manokatra ny masim-panahintsika ny tombo. Izay hoe le fanahy fito alefa ny ety ambony tany, zay voninandray azy. Ao ny aminany, ao ny hita fahitana, ao ny ianao fahagagana. Ho aza manamafy ny fonao ianao fa miova. Halleluja. Raha misy izy miteny ratsy ny fanahy masina dia tsy azo famelan-keloka. Aleo nareo izy Jesosy miteny ratsy eto izay miteny ratsy ny fanahy masina, satria fantany tompo fa hiasa ny fanahy masina vanandro farany. Fa maro anefa hiblasfeme ny fanahy masina, maro anefa tsy ino ny fanahy masina. Tsy ho aminao ne zany, tsy ho amiko. Maro tsy mino fanahy masina. Na zaza ampiasain'ny tompo amin'ny fanahy masina. Ny herin'ny fanahy fito n'Andriamanitra eritrereto fotsiny hidina amin'ity tany ity. Fanahy fito n'Andriamanitra. Mahery io fanahy fito n'Andriamanitra. Ary io no ilainy Jesosy ho ampiasaintsika fiangonana, ho feno fanahy fito n'Andriamanitra ny fiangonana. Ho feno fanahy fito n'Andriamanitra ny fiangonan'Andriamanitra hiakatra. Mila feno an'io ny fiangonana hiakatra. Mila feno an'io ny kristiana hiakatra. Fanahy fito n'Andriamanitra Isaia 40:20. Halleluja. Fanahy ny fahazavan-tsaina. Vakitsika ny Isaia. Mba ho azontsika tsara le izy. Io le fanahy fito alefa n'Andriamanitra ho atsika. Dernier chance ho atsika. Isaia 2:20 andininy voalohany amin'ny anaran'i Jesosy. Ary isy solofo mitsimoka eo amin'ny fototry Jese, ary isy mitrembona avy ao amin'ny fakana, ary ny fanahin'i Jehova hitoetra ao aminy. Voalohany indrindra mitoetra ao amintsika ny fanahin'ny tompo. Io lay fanahy mahery. Rehefa mitoetra ao anatsika izy fanahy mahery anankiray zay. Dia ny fanahy ny fahendrena anankiroa zay. Fanahy ny fahendrena sy ny fahazavan-tsaina telo zay. Fanahy ny fanoloran-tsaina 4. Fanahy ny faherezana 5. Fanahy ny fahalalana 4. Fanahy fatahorana an'Andriamanitra 7. Amen. Mila feno anireo ny tsirairay avy. Satria io fanahy fito n'Andriamanitra io manoloana ny seza fiandrianan'Andriamanitra. Apokalipsy 4 manambara an'io ihany koa. Eo anoloan'ny seza fiandrianana ilay fanahy fito. Karaha misy banga anankiray eo anatinao, maty ny anankiray. Mila mirehitra foana zay le lazaina amin'ny apokalipsy ihany koa. Raha maty anareo dia aloaky ny vavako. Maty a. Tsy niteny izy hoe tena hoe miverin-dalana tanteraka, fa maty. Mila mirehitra foana atsika, mila mafana foana atsika. Aza manaiky an'ity nofinao ty anjaka, reo vao nofinao manjaka. Le fanahy masina mihena.
Raha tsy feno fanahy fito anao tsy ho feno le soloka. Le fanahy fito no mahafeno le soloka ao anatinao. Halleluja. Trizako izay ten'Andriamanitra. Ary nahita aho rehefa novany zanak'ondry ny anankiray tamin'ny tombokase 7. Mbola zanak'ondry ihany teneny eto. Novahany zanak'ondry dia Jesosy le zanak'ondry ny anankiray amin'ny tombokase 7. Eto anankiray amin'ny tombokase 7. Misy tombokase 7 zany dia ny anankiray no misokatra aloha eto. Halleluja. Satria misy loza mbola oriany io. Fa eto zany Salamisy boky anaky 7 zany dia ny anankiray no isokatra. Dia ny anankiray zany no sokafany Jesosy. Dia misokatra le tombokase anankiray. Areko ny anankiray tamin'ny zava-manana 4 tahaka ny fikotrokotroka ny kotrokorana na hoe avia. Ai zareo zava-manana 4 reo. Vakitsika ny Apokalipsy 4 fa manambarana io. Le zava-manana 4:7. Apokalipsy 4:7. Ary ny zava-manana 4 dia samy manana elatra enina avy sady feno maso ny tenany rehetra manodidina ka hatrao anatiny ary tsy mitsahatra andro aman'ala izy manao hoe masina masina masina. Ireo zava-manana 4 reo mahita amin'izay mpimaso izao rehetra izao. Halleluja. Ireo le manoloana ny seza faindrinan'Andriamanitra reo. Misy anjely manodidina an'Andriamanitra. Misy lolo 420. Misy zava-manana 4. Ireo ny antso hoe avia. Ary hitako fa indro nisy soavaly fotsy. Soavaly fotsy ary izay nitaingina azy dia nanana tsipoka. Ary nomena satrobonatra izy. Dia nivoaka izy ka naresy sady mbola aresy. Soavaly fotsy. Iza le soavaly fotsy teneny eto. Dia le antokony antikristy. Le fotsy dia salany endrika hoe maka endrika Andriamanitra satria fatatsika fa koleran'Andriamanitra fotsy. Kolera famasinana. Dia izy tiaka plasiny io dia ilay soavaly fotsy. Ny antikristy le soavaly fotsy nomena fahefana. Jerentsika tsy Jesosy le soavaly fotsy eto. Satria Jesosy eto manokatra le tombokase. Dikan'izay Jesosy ao an-danitra. Fa sokafiny le tombokase dia le soavaly fotsy no mivoaka mandeha. Io soavaly fotsy mandeha mivoaka io sady maharesy no mbola andresy. Halleluja. Dia nitaingina azy dia nanatsipoka ary nomena satrobonatra izy. Nomena satrobonatra izy. Nomena azy mihitsy le satrobonatra. Ary mitondra tsipoka izy. Tsipoka zany olona andeha hiady. Zany hoe io soavaly fotsy mivoaka io zany tombokase voalohany misokatra io zany dia ady mitondra ady. Halleluja. Dia raha tonga eo ny antikristy dia ady mandripaka no hita amin'ity tany ty. Ary miasatrobasy dia nivoaka izy ka naharesy sady mbola aresy. Naharesy izy sady mbola maharesy. Satria nomena hery sy fahefana izy. Nomena satrobonatra izy. Eto zany misokatra le tombokase. Dia io no mivoaka voalohany. Ary le fotsy eto, soavaly fotsy eto dia ny mpaminany sandoka izay hitantsika be dia be amin'izao. Io le tombokase misokatra voalohany. Fanokafana ny antikristy io, lalana idiran'ny antikristy.
le biby dia alohan'ny andraisan'ny toerana io. Dia ny mpamina ny sandoka no hitantsika fampianarana diso mampivaona ny olona no ataony amin'izao. Manao fagagana be, mamitaka mpanompon'Andriamanitra be dia be. Io le soavaly fotsy, io le amboadia mitafy volon'ondry. Ary maharesy olona be dia be izy, ary mbola resy ihany koa mandra-pahatapitry ny fotoanany ialany amin'ity tany ity, mandra-fotoanana amonoana amatorana an'izy ireo ho any andavaka. Dia andresy foana io. Haleluya. Fa ianao manana an Jesosy dia mailo, mila fantarinao ny fampianarana inonao sy arahinao. Dia manaraka vakitsika ny ten'Andriamanitra hoe andiny fahatelo, ary efa novahany ny tombo-kase faharoa dia reko ny zava-manana faharoa nanao hoe avia, dia nisy soavaly afamena kosa dia nivoaka, ary izy nitaingina azy dia navela anaisotra ny fihavanana amin'ny tany mba hifamonoany olona, ary nomena sabatra lehibe izy. Le teo aloha nomena tsipoka. Himena tsipoka io le manao fagagana, manao fahitana, manasitrana ihany koa reo. Be dia be fagagana ataon'izy ireo. Io le amboadia mitafy volon'ondry. Eto amin'ny faharoa, soavaly faharoa dia soavaly mena izay mitondra sabatra. Dikan'izay guerre ady, misy raha mandrika. Halleluja. Izany efa dia fantatsika hoe avy amin'ny Satana daholo. Avy amin'ny Satana. Marina fa omena fahefana, nomena Andriamanitra nomena Jesosy fahefana reo, mena fahefana mihitsy izany. Dia manararoatra Satana ao anatin'izay. Halleluja. Dia manaraka miteny izy hoe ary efa novahany ny tombo-kase fahatelo dia reko ny zava-mananaina fahatelo nanao hoe avia, ary hitako fa indro nisy soavaly mainty, ary izay nitaingina azy nitondra mizana teny an-tanany. Eto koa soavaly mainty. Io soavaly mainty io mitondra mizana eny an-tanany lanja. Haleluja. Lanja entiny eto mandanja ny tany, mandanja izay rehetra ataon'olombelona ety. Lanjaina tsikiraikiray tsika io amin'ny zavatra rehetra ataontsika. Ihany koa manambara izy ny vidim-piainana eto, ny vidim-piainana. Izay ilazaina hoe hiakatra ny vidim-piainana, hidangana io, hidangana mbola hiakatra foana. Halleluja. Ary hitako fa indro nisy soavaly mainty, ary izay nitaingina azy nitondra mizana teny an-tanany, ary nahare aho ka toa nisy feo teo fovoany zava-mananaina efatra nanao hoe 20 ny vary tritika eran'ny fatambary kely, sy averiko andiny fahenina. Ary nareo ka toa nisy feo teo afovoan'ny zava-manana efatra nanao hoe 20 ny vary tritika eran'ny fatambary kely, ary 20 koa ny vary ordia intelo ny fatambary, ary aza manimba ny dilily na ny divay anao. Halleluja. Eo le tianjoko ambara amintsika dia lay vidim-piainana.
satria zavatra mizana zany resaka fandanjana. Zany hoe iamafy hiakatra foana reo vidin'ny zavatra hitantsika reo. Marobe no very azy, marobe no tsy avoloany vatrany intsony. Halleluja. Ao anatin'izay nefa ny tompony niteny Jesosy hoe ary aza manimba ny dililo na ny divay ianao. Ny dililo sy ny divay eto dia le manana ny tombo-kaseny fanahy masina, manana ny tombo-kaseny rany Jesosy. Divay dia manambara ny rany Jesosy, dililo dia manambara fanahy masina. Halleluja. Halleluja. Eo zany no tonga maivay ny mosary amin'ity tany ity. Fa kosa ny manana ny marika ny tombo-kaseny dililo, ny fanahy masina, manana tombo-kaseny rany Jesosy dia avahany tompo. Izy aza manimba hoy izy ny dililo sy ny divay. Halleluja. Ka oviana antsika zany voamelon'ny soloka, oviana antsika voameny dililo, dia an'izao no menonana io. Satria ho avy le fotoana tsy afana mivavaka ohatr'izao tsony, ho avy ny fotoana samy hamonjy ny tenany, ho avy ny fotoana iamafy ny tany. Na ny fiaraha-mivavaka mety tsisy intsony, satria tsangana le lehilahy nota. Itrika mataona zay le teny meny tompo teo hoe menena tamin'ny efa naverimberiny foana izy hoe indray andro amin'ny tompo izy arivo taona. Arivorivo taona tsika ny andro amin'ny tompo, amataona ny andry fa indray andro amin'ny tompo dia oratsy apoizitsika. Kasi fenoy foana ny solokanao, fenoy foana ary diovy amin'ny rany Jesosy foana ny tenanao. Izay le nandray le tombo-kase. Satria tonga ivezivezy ety ambonin'ny tany ary hiasa ny anjely. Ao koa le devoly manararaotra. Le balansy hoentiny dia mandanja le fiainan'olombelona zay feno fahotana. Ary ihany koa ny balansy hoentiny dia mandanja ny zavatra eny amin'ny fivarotana. Jereo ny fivarotana amin'izao, ny mpivarotra amin'izao mangala danja, alatra no manjaka, mangalatra, tsisy tsony fandehana fahamarinana. Halleluja. Maloto zany daholo mahatonga fahatezerany tompo. Ka ho avy zany mosara zany. Zay le zava-manana fahatelo. Halleluja. Miavaka ny manana dililo ry havana, miavaka ny manana ny divay. Avahany Jesosy. Zay le virjina endry. Ny olona manao marina zany avahany Jesosy. Halleluja. Mitaky fiovana amintsika Jesosy. Alohan'ny evezany rehetrarehetra zany mitaky fiovana amintsika izy. Manaraka
Ary rehefa novany ny tombokasy faefatra dia reko ny feon'ny zava-maneno faefatra na hoe avia. Ary hitako fa indro nisy ary indro nisy soavaly atsatra. Ary rehefa novany ny tombokasy faefatra dia reko ny feon'ny zava-maneno faefatra na hoe avia. Ary hitako fa indro nisy zava-mananaina ary hitako fa indro nisy soavaly atsatra zafady. Ary ny anaran'izay nitaingina azy atao hoe fahafatesana. Ary ny fiainatsita nanaraka azy ary mena fahefana tamin'ny aba efatra ny tany ireo amono Haleluya. Efa nifokosokatra indray zava-maneno faefatra fanahy fahafatesana indray eto. Fanahy fahafatesana indray ary ny fiaina tsy hita manaraka azy. Eritrereto fotsiny esprit de mort. Fanahy ny fahafatesana, fanahy avy any amin'ny fiaina tsy hita mihitsy manaraka an'ilay fanahy fahafatesana. Zay le entin'ilay soavaly atsatra. Izany hoe isy fahafatesana mbola tsy isy. Isy mosary zay voalaza foana moa zany. Voalohany indrindra aloha dia ny ara-panahintsika mila miomana vao zay ny fizika. Ny ara-panahy aloha ara-dalàna eo anatrehan'i Jesosy. Tohizako re satria hiverina amin'ilay dilily sy ny divay teo. Satria izay ny tena tiany Tompo ambara amintsika dia momba ny rany. Ary manala empaefatra ny tany ireo amono amin'ny sabatra sy ny mosary sy ny fahafatesana sy ny bibidia ety an-tany. Ampaefatra ny tany, ampaefatra ny tany no entiny, mamonona ampaefatra ny tany. Mba dinitsika fotsiny ampaefatra ny tany, ny olona maty ao anatin'izany. Haleluya. Ny amin'ny loza izay ho entiny io soavaly atsatra io. Ihany koa manambara emendilo fasivy ary efa novany ny tombokasivy ary efa noravany ary rehefa novany tombokasy fahadimy dia hitako eo ambanin'ny alitara ny fanahy izay vovony noho ny tenin'Andriamanitra sy ny filazana izay noazoniny. Dia hita tao amin'izay koa zany ireo izay novonoina tamin'ny fanaranan'i Jesosy, ireo maty martiora eo ambanin'ny alitara. Eo zany ambanin'ny alitara satria misy an'izay ihany koa zany ao an-danitra ao. Ireo izay nanaiky ho faty ho an'i Jesosy. Ary naseho tamin'ny feo mahery izy nanao hoe tombo. Niteladroza filazana izay noazony any antso tamin'ny feo mahery izy nanao hoe tombo masina sy marina ho mandram-pahoviana no tsy hitsaranao sy amalianao ny ranay amin'izay monina eny ambonin'ny tany. Dia niteny zany ireo hoe oviana zany no malinao ny olona rehetra eny ambonin'ny tany amin'izay rehetra nataony taminay. Ary sady nomena akanjo fotsy lava izy rehetra sady
ary sady nomena akanjo fotsy lava izy rehetra ary nasaina niala sasatra nasaina niala sasatra kely aloha izy mandra-pahatapitry ny mpanompo namany sy ny rahalany izay efa hovonoina raha teo tahaka azy koa. Alleluia. Dia nasaina niala sasatra zany reo, nasaina niala sasatra ao aloha miandry mandra pahatonga ny reto sasandreto ihany koa. Dia zany hoe izay le hoe itsika le hoe emendin'ny fahakamvola ary notabany ary nasaina niala sasatra kely aloha izy mandra-pahatapitry ny mpanompo namany sy ny rahalany izay efa vonoina tahaka azy koa. Zany hoe isy ihany koa zany fanenjena ny kristianina. Halleluia. Ho avy ny fanenjena ny kristianina ary efa manomboka zany. Efa nisy maty talohantsika, efa misy nahavita ny asany, efa miala sasatra izy amin'izao. Fa itsika zay mbola tavela itika tratran'izay andro zay, tratran'izay fotoana zay fanenjena kristiana zay, zany hoe ao anatin'io tombokase 7 io zany, ao anatin'ny tombokase anankiray nivahan'i Jesosy ty zany. Halleluia. Dia manambara ny loza miatra amin'ity tany ity. Halleluia. Kaoka zany tsika hiomana foana atsika naizanaiza misy atsika. Rehefa tonga zay fotoana zay, efa vonona 100 isan-jato isika na ho faty ho an'i Jesosy. Halleluia. Toizako hoe ary nahita aho rehefa novany tombokase fahenina dia nisy horontany mafy ahatonga mainty tahaka ny lamba vonosy fisaona ny masoandro, ahatonga tahaka ny ra avokoa ny volana ary nikitana tamin'ny lanitra dia niraraka tamin'ny tany toy ny aviavy manitsana toa ary nahita aho rehefa novany tombokase fahenina dia nisy horontany mafy ary tonga mainty tahaka ny lamba volonosy fisaonana ny masoandro, ahatonga tahaka ny ra avokoa ny volana eo alohan'ny andro iavian'i Jehova. Joelam-paminany angamba nilaza an'io ihany koa. Alohan'ny iavian'ny andron'i Jesosy dia loza mbola tsy nisy hatramin'izay. Ny ra ho tonga maizina ary ny volana ho izy ho tonga tahaka ny ra ny volana. Jerentsika fotsiny hoe volana io tonga tany salan'ny ra ary ny kitana amin'ny tany iraraka amin'ny tany. Alleluia. Ary ny mpanjaka ny tany sy ny lehibe sy ny mpife arivo sy ny mpanakarena sy ny lehilahy mahery mba amin'ny andevo rehetra sy ny tsy andevo rehetra dia nihery tao amin'ny lavaka sy tao amin'ny vatolampy eny amin'ny tendrombohitra. Eo moa zany niafina amin'izay reto olona manam-pahefana manan-karena nieritreritra izy ireo zany fa azo lefasana ny tavan'Andriamanitra. Tsisy afaka mandositra ny tavan'Andriamanitra atsika, tsisy afaka mandositra rehefa tonga zany ora sy fotoana izany. Halleluia. Tsisy afaka handay ao anatren'Andriamanitra rehefa tonga ny fitsarany amin'ity tany ity, tsisy afaka handay atsika fa ny asain'ny Tompo amintsika dia ny miomana, ny tadiavin'ny Tompo amintsika dia ny omana atsika mandrakariva. Halleluia. Ary hoy izy tamin'ny tendrombohitra sy ny vatolampy, mianjera aminay ka afeno izahay amin'ny tavanay mipetraka eo ambony seza fiandrianana sy amin'ny fahatezerana zanak'ondry. Fa tonga ny andro lehibe ny fahatezerandreo ka iza no majana. Halleluia. Tonga ny fahatezeran'Andriamanitra amin'ity tany ity. Ka namplasinao mpanompon'Andriamanitra.
na plasinao inona plasy misy anao, ao amin'ny asa fanompoana an'Andriamanitra, na diakona, na mpiandry, na pastera, na olona tsotra, ho avy ny fahatezeran'Andriamanitra amin'ity tany ity. Izay le hoe anadio ny fiangonan'i Jesosy, anadio ny fiangonan'i Jesosy, manokatra ny tombo-kase izy mba hampifoatsika fiangonana iverina amin'ny Jesosy, iverina amin'ny fitiavana voalohany. Haleluya. Kanefa dia miteny izy eto, kanefa dia miteny izy eto fa aza manimba ho izy ny diluile sy ny divay, miavaka ny manana ny diluile riavana, miavaka ny manana ny divay. Ny divay dia ny rano Jesosy, ny divay dia ny rano Jesosy. Moa ve vita tombo-kase amin'ny rano Jesosy ianao? Moa ve vita tombo-kase amin'ny fanahy masina ianao? Misy anankiroa ilay tombo-kase ilaitsika kristianina. Haleluya. Ny tombo-kase ny fanahy masina Andriamanitra anankifito. Ny fanahy masina no hidirantsika amin'ny lanitra. Ny fanahy masina no mitondra antsika kany an-danitra. Tsy pastera, tsy olombelona, tsy zao, tsy iza, tsy mitondra antsika makaiza. Ny fanahy masina irery ihany. Izay le tombo-kase nivakitsika 5 teo, asana Apokalipsy 5 teo. Le tombo-kase novahainy dia le fanahy fiton'Andriamanitra, dia le fanahy fiton'Andriamanitra nalefa amin'ity tany ity. Lay fanahy fiton'Andriamanitra nalefa ety ambony tany amin'izao ora antsika zao miteny izao. Amen. Ka ny fanahy masina mila mameno antsika. Afenao an'io diluile io, afenao an'io dia mila feno fanahy masina izao senao. Afatsika ndositra ny loza rehetrarehetra reo dia ao amin'i Jesosy irery ihany. Afatsika ndositra an'io dia le fafenon'ny fanahy masina, fandehananao amin'ny fahamarinanao, fijoroanao amin'ny marina. Haleluya. Amin'izay fotoana izay ianao efa misy tombo-kase. Ho avy misokatra ny soavaly ohatra nefa soavaly faefatra, soavaly fahadimy, soavaly fahenina efa vonona ianao. Haleluya. Sokatra soavaly voalohany vonona ianao. Izao mila tsapatsika, mila maharesy andreo tsika raha feno diluile sy ny divay. Haleluya. Voalohany indrindra aloha ny sokatra nalefa ny soavaly fotsy, dia ilay soavaly fotsy dia le hitantsika amin'izao le hoe ambody mitary volon'ondry. Maharesy andreo ianao, mahafantatra ianao ny fampianarana izy sy tsy izy. Amin'izay fotoana izay ianao maharesy. Voalohany ianao naharesy. Haleluya. Tonga ny soavaly faharoa, tonga ny sambatra ny ady amin'ity tany ity. Haleluya. Ifamonon'olona tsisy intsony fifankatiavana, ifankahalana ny mpianakavy ara. Ianao mijoro foana. Haleluya. Ianao miandry foana mijoro an' Jesosy. Tsisy hitanao reo rehetrarehetra reo. Amin'izay fotoana izao ny anjelin'Andriamanitra miaro anao. Amen. Tonga indray ny loza manaraka, tonga indray ny mosary. Haleluya. Tonga ny mosary amin'ity tany ity. Miavaka ianao. Satria nahoana? Satria feno ny diluile. Amen. Ary tsy matahotra ny zavatra rehetra izay ho avy. Tonga ny zavatra rehetra tranga amin'ity tany ity. Mosary. Ianao mifaly foana na mihinana na tsy mihinana. Satria vokisan'Andriamanitra foana ianao. Arovany miavaka mihitsy, miavaka antsika zanany. Satria misy marka. Marka niza eo aminao amin'izao fotoana izao. Marka niza. Moa ve efa misy marka ny tombo-kase ny diluile isika. Lay diluile fito io azafady, le fanahy fiton'Andriamanitra io le niveau dimension ny Saint-Esprit. Haleluya. Rehefa feno an'io ianao dia feno le fahafenony fanahy fiton'Andriamanitra. Zany dimension fanahy fiton'Andriamanitra zany
tena hoe feno ianao ilay diloilo. Mila tonga amin'izay tsika, mila tonga amin'izay ny fiangonana, ny afeno anio de vavakanao, vavaky ny olona marina, vavaky ny olona masina, mitandrina mialeanao, mitandrina miataonao rehetra, mitandrina amin'ny dianao. Halleluja. Tsy milalao fahotana, reo mahafeno ny diloilo. Halleluja. Lanjaina ianao, lanjaina tsika. Atraiza ny niveau de dimension ny fahamasinanao, atraiza ny niveau de dimension ny fahamarinanao. Le fahamasinana misy étape be de be koa ny ao. Fahamasinan'ny fonao, fahamasinan'ny fisainanao, fahamasinan'ny lelanao. Halleluja. Fahamasinan'ny tanan'ny tongotrao. Halleluja. Lanjaina reo rehetrarehetra reo jereny anjely. Alohan'ny hiakatra tsika, jerena reo rehetrarehetra reo balansena. Misy ray tafakatra ambony ao, tsy tafakatra ianao. Trany fahotanao lasa niveau ambony be, tsy tafakatra. Fa mila même les balances. Lanjaina ny fahamarinanao. Moa ave mandeha amin'ny fahamarinana ty zanako te, mandalo ny balance ao aminao. Zay le hoe manivana Jesosy. Manivana izy, jereny hoe iza no manao ny marina. Manao marina anao eo amin'ny ankonanao, manao ny marina anao eo amin'ny namanao, manao ny marina anao eo amin'ny mpiara ivavaka aminao. Amen. Reo lanjaina daholo. Ny asa atao amin'ny tananao, ny fahazotoanao, ny fitiavanao, reo lanjaina daholo. Ny vokatry ny fanahy masina, reo mila hita le vokatry ny fanahy masina sivy. Reo mahafeno ny diloilo. Le fitiavanao atraiza. Manana fitiavana miantra ve ianao, manana fitiavana mandefitra ve ianao. Ny fahamarinana efa voalaza teo. Ny fanaovan-tso, ny fahalemem-panahy, ny fahamoram-panahy. Malemy fanahy ve ianao, mora fanahy ve ianao. Reo jerena tsirairay. Reo no mahafeno ny diloilo. Mitambatra amin'le vavaka sy fifadikana nataonao. Halleluja. Tsy hoe mivavaka fotsiny anao dia fady ihany dia vita. Fa reo jerena daholo reo, balansena reo. Atraiza ny fitiavan'ny namana, atraiza ny fitiavan'ny ankonany, atraiza ny fitiavan'ny mpiara mivavaka aminy, atraiza ny fitiavan'ny manodidina azy. Ahoana ny famindrany isan'andro, ahoana ny fitandremany didin'Andriamanitra, ahoana ny fotoany ny fifandraisany amin'Andriamanitra. Halleluja. Manaja ny didin'Andriamanitra ve izy, mankatoy ny didin'Andriamanitra ve izy. Reo jerena daholo, pointeny anjely daholo reo. Amen. De rehefa anao feno an'ireo fankatoavan'ny tenin'Andriamanitra io baiboly io, manaraka ave anao ny didin'Andriamanitra manomboka amin'ny Genesis ka hatramin'ny Apokalypsy. Zany hoe tsy hoe ho hainao tsenjery daholo, tsy izay, fa le bango tokana izay voalaza ao ve arahinao. Alleluia. Enao ve manaraka tanteraka le didy ato, ao ny didy 10, ao ny tenin'Andriamanitra. Manaraka andreo ve anao, jerena tsirairay reo, jerena reo ry havana. Zao moa ka nazava eto le diloilo sy ilay divay. Ny diloilo dia le menaky ny fanahy masina. Atonga antsika ho feno fanahy masina dia ny famindranao, ny fandehanao. Amen.
so de ianao olona mpiady amin'olona lava, mandratra olona lava, menimena amin'ny fosafosa, dia amin'izay efa misy pointe anao, efa misy marika reto mitana niveau ambony eo amin'ny fiainanao. Mila manana antsika ny tombo-kase ny fanahy masina. Hoy izy aza mampalahelo ny fanahin'Andriamanitra izay nanisianareo tombo-kase tamin'ny andro fanavotana. Tombo-kasentsika fanahy masina. Misy ihany koa tombo-kasen'ny rano Jesosy. Halleluja. Ny rano Jesosy hita ao aminao satria hitantsika ihany koa ny dirana amin'ny lanitra dia ny fanadiovanao ny akanjonao. Aisa tombo-kase ihany koa. Halleluja. Ka raha antsika ho any an-danitra zany, raha antsika zany hoe miomana, halleluja, iona amin'ny Jesosy tsika, efa misy maro ny lasa talohantsika reo mpanompon'Andriamanitra reo tao alohantsika na ny voalaza amin'ny Baiboly na zay nodimandry taloha taorian'izay, dia tsika hanaraka an'izay ihany koa, fa hanarantsika n'io lalana io. Tsika zany tsy matahotra leloza rehetrarehetra teneno ho avy zany, fa matotompo mamerina foana dia ny ifikirantsika aminy hoe en règle marina ve ny fiainantsika amin'ny Jesosy. Balanseo ny fiainanao manomboka zao, balanseo hatraiza ny niveau ny fitiavanao, hatraiza ny niveau ny fahalemem-panahinao, famoram-panahinao, ny fanaovan-tsoa, ny fahamarinana, ny fahamasinana. Amen. Jerena daholo hoe manampy olona ve ianao, manome olona ve ianao rehefa tsy manana izy, mamangy ny mantra ve ianao, manome ny kamboto ve ianao. Reo rehetrarehetra reo zany jereny balansena hoe nahavitandreo ve ianao. Amen. Zay ny amin'ny fanahy masina. Dia mahatandrina ny fahamasinana ve ianao, fahamasinana natiny, fahamasinana ivelany. Le fahamasinana natiny rehetra volavolazantsika teo zay, satria avy ao anatin'ny fony mivoaka ety ivelany reo. Dia rehefa avy eo jerena ihany koa ny fahamasinanao eo amin'ny andavanandro iainanao, ohatra hoe amin'ny resaka fitafianao, reo le zavatra everintsika ambanimbany, ny fahamasinana amin'ny sakafo. Satria ny sakafo mety tsy hatafakatra ihany koa raha mavesatra be ianao mifihinan-kanina. Mila mifadianina ny zanak'Andriamanitra. Halleluja. Surtout tsika zao hitantsika zao taom-baovao farany taona. Halleluja. Zay nampitandremany tompo antsika zao hitantsika 2024 mitandrema satria tsy fantatsika koa ny zavatra ho avy. Dia ianao nefa balansena isaky ny azotsika le izy, isaky ny ohatra hoe misokatra ny tombo-kase anankiray, jerena niveau dimensionnao. Zay le hoe masina ianao ohatra tamin'ity taonao ty, fahamasinana inona ny entinao tamin'ity taonao ty, fahamarina manao ahoana. Miditra taona faharoa ianao fahamasina dimension hafa indray koa. Amen. Fa tsy mijanona eo amin'ny anankiray eo, fa misy foana dingana hitondra ny tompo anao. Dia arakaraka izay hitan'ny tompo ianao fa mihamasina mihamanantona azy, mihamasina mihamanantona azy, voaro ianao amin'ny tombo-kase. Voaro ianao amin'ny rano Jesosy, voaro ianao amin'ilay anjely. Halleluja. Manomboka mahazo le marika anao satria mihamasina, mihamarina. Tsy hoe ianao nihamasina mboko mirekile ianao mianafara, non tsia. Tena mitandrema antsika. Ianao efa nandeha fahamasina avy ianao miverina mandeha
vena ndray mandeha mifanaonao miteniteny foana miaraka amin'ny namana etsero enao fa niala amin'ny fitafy zao toa zao ry havana ny namana manimba anao indraindray namana tsy hitondra anao any amin'ny fiainana mandrakizay misy ny namana mitondra anao any amin'ny fiainana mandrakizay misy ny namana mitondra anao amin'ny fahazavana misy ny namana ataony satana fitaovana hikaleny lalanao tsy ho any an-danitra halleluja fantaro zay zavatra zay iza ny namanao amin'ny fiarahamonina zany daholo zay ny Jesosy zay le hoe fanahy ny fahazavan-tsaina mihina mana an'ireo fanahy fito reo tsika dimension reo fanahy ny fahalalana mahafantatra tsy anao tao foana ianao rehefa manana an'ireo fanahy masina fahalalana sy fahazavan-tsaina reo toe tia fa mivavaka be tia fa andehanako zay tiako andehanana satria za mivavaka be fa feno fanahy masina tia fanahy ny fahazavan-tsaina fanahy ny fahalalana dia mamantatra manontany an'i Jesosy azoko atao ve sa tsy azoko atao amen halleluja izay zany le hoe fahamasinana dia arakaraka an'izay zany jereny tompo jereny dia arovan'i Jesosy ianao satria mihamasina mihamanatona azy dia tratranao le tanjona niveau dimensionnao le fahafenonao tanteraka fanahy masina le fanahy fiton'Andriamanitra eo ianao efa matanjaka ara-panahy amin'izay matotra ara-panahy amin'izay tsy voavilivilinizaniza na ho avy amin'izay ny andro mahory mety hoenao rery satria amin'io fotoana io samy andositra tsy fakahitana ny zanaka na ny ray na ny reny samy andositra efa matanjaka ianao amen ianao vao manomboka kelikely efa ianao andeha andoto any amin'ny namanao aty mandeha gauche à droite andeha zay anananao esorina aminao rehefa ianao aminao miala aminao zay le hoe mitahiry solika ianao dia miambina reo fanananao reo le fitiavanao menjozanao fa le mempanafanaanao fanaovatsoanananao io tehirizinao kolokoloinao dia miamitombo halleluja zay le fanahy masina miditra amin'le divay tsika amen le divay dia le rano Jesosy ny rano zanak'ondry amen dia ianao zany isika zany mila manadio foana ny rano Jesosy amin'ny tenantsika amen io rano Jesosy io zany mila atsika mampiatra n'io be dia be fiarovana ho atsika fanadiovana ny lambatsika ny tenantsika ny fotsika ny fisainatsika amin'ny alalan'ny rano Jesosy manadio andreo amen eto dia miantefa amintsika kristianina tsika kristianina zay efa malala an Jesosy no teneniko eto satria raha olon'izao tontolo zao tsy mandaitra ny rano Jesosy raha tsy hoe izy vonona hiala dia amin'izay fotoan'izay manan-kely ilay rano Jesosy fa ianao efa nandrainy Jesosy efa ao amin'ny Jesosy ianao dia le rano Jesosy mila piarinao isan'andro na mandeha na mitoetra mety anampiasana anao misy tafika alefany devoly misy zana-tsipika alefany dia fa zao raha kofa amin'ny rano ao a Jesosy rano Jesosy mandrakotra rano Jesosy amin'ny fotoana mandaitra le rano Jesosy satria anao amin'ny fiarovana foana mampiasa ny rano Jesosy foana zay le zanak'ondry le voalaza amin'ny Apokalipsy amin'ny vanandro farany lay rano zanak'ondry izay nandreseny Jesosy ny fahavalony io ihany koa no ampiaritsika halleluja ny rano Jesosy miaraka reo divay sy ny diluire miaraka reo raha tsisy ny rano Jesosy tsy tonga ny fanahy masina raha tsy toa miazo fijaliana Jesosy tsy tonga ny fanahy masina halleluja miaraka foana reo ka zay rehetra mamentipentina anao
Zarehetra mangeza anao, midira amin'ny efitranao mangingina, angatao ny rano Jesosy, sotroy ny rano Jesosy. Délivrance io rano Jesosy io havana. Manafaka ny rano Jesosy. Ary io no anisina tomboka anao voadio amin'ny rano Jesosy anao. Tsisy tsony rana ifangaroaro amin'ny rano ao. Rehefa atsika nanolo tena ho an'i Jesosy, tsisy tsony lian-dama amin'ny ankohonantsika. Mila tapaka ny lian-dama, zay le hoe délivrance ilayntsika. Ny fiangonana tsy manao combat spirituel, ny fiangonana tsy manao délivrance, tsy an'i Jesosy zany. Tsy ao Jesosy. Ao amin'ny fiangonana anankiray misy intercesseur, misy ny combat spirituel. Halleluja. Ny rano Jesosy dia fanafana. Fanafana ny rano Jesosy. Amen. Midiova amin'ny rano Jesosy ianao. Misy zavatra saribahana, ny toetra anao, ny fanalo teneniko eto. Za tsy miditra amin'ilay zavatra hoe vola arena mbola tiantsika aloha. Io manaraka ho azy. Fa resaka ara-panahy teneniko eto. Raha ohatra toetra mamatotra anao, midira miefitrano anao, miantso an'i Jesosy, angatao ny rano anadio anao, fa tonga Jesosy manadio anao ry havana. Manadio ary manafaka, satria izy tsy mandainga, satria ny teniny marina mio tenio izy. Rehefa miteny izy ny rako no manadio anareo, ny rako no tena fisotro, dia tena fisotro tokoa ny rano Jesosy, dia tena manafaka tokoa ny rano Jesosy. Halleluja. Nisy fotoana tamin'izay nisotro ny rano Jesosy tamin'izay resaka délivrance tamin'izay fanafana zarery anatin'ny trano miantso ny rano Jesosy misotro ny rano Jesosy, rano mivoaka avy ao anatiko, rà mandoro aza. Halleluja. Gaga be za. Fa ahoana za mandoro rà? Zany ampianarin'ny tompo manao délivrance ny vatako zarera. Zany amin'ny tsy matora andro manala. Lasa mipetraka par terre mitady an'i Jesosy manao délivrance mandroaka, satria za tamin'izay le chaîne nantengo antsika hoe nitondran'ny tompo anahy. Dia manao délivrance dia manaraka koa za manao délivrance ny tenako. Fa rà mandoro aza mivoaka avy ao. Zany ny herin'ny rano Jesosy. Zany ny herin'ny rano Jesosy ny délivrance, ny combat spirituel, ny fiangonana ankatrany an-danitra tsy maintsy mandalo délivrance, tsy maintsy mandalo délivrance. Halleluja. Raha tsika mbola misy lien fatipatra atsika, tsy afaka hitrany an-danitra atsika. Voafatra ohatra atsika, misy fanahy ratsy mamatotra atsika, fanahy manambady ohatra, voafatra ny fanahy ny lainga, voafatra ny fanahy tsika, tsy afaka tsika hitan'i Jesosy. Halleluja. Mila délivrance ianao. Raha ohatra zany mila délivrance. Amen. Tsy afaka anao amin'ny Jezabel, tsy afaka anao amin'ny lamody, tsy afaka anao amin'ny makiazy, mila délivrance ianao. Mila an'i Jesosy ianao. Halleluja. Manafaka Jesosy tsika io ry havana. Hey. Halleluja. Fanahy firifiry ny antsika tany amin'ny tsy fahalalantsika. Tsy fantatsika ny olona ny anvoteny fanahintsika. Tsy fantatsika ny olona ny prisonnier ny fanahintsika io. Nahoana na hatramin'ny mpanompon'Andriamanitra aza misy mbola voafatotra. Tsika tsy manompo olona fa Jesosy ny tompoitsika, Jesosy ny manafaka. Na pastera aza mbola mitady an'i Jesosy. Ianao ihany koa afaka mitady an'i Jesosy. Ianao ihany koa afaka mandohalika mitady an'i Jesosy. Halleluja. Hanafany Jesosy atsika tanteraka mba ahafahantsika samy hiditra ny lanitra. Ny tanjona dia ho any an-danitra. Ny tanjona dia ho any an-danitra. Ka raha tsisy ny raha latsaka, tsisy ny fanavotana, tsisy ny famelan-keloka. Fa ny raha Jesosy nalatsany hanafany atsika, hanavotany atsika hiditra amin'ny fiainana mandrakizay. Dia le raha Jesosy io no manadio atsika. Io rano Jesosy io diovintsika sy sotroitsika. Io rano Jesosy io no manadio ny akanjotsika. Io rano Jesosy io mamafa ny anarantsika any amin'ny boky ny fiaina tsy hita. Halleluja. Mba mivavaka ave anao latsaka ny ranomasinao. Rehefa mivavaka ave anao matsapa fa maloto ny fiainanao.
rehefa mivavaka mibebaka anao mba tsaroanao hoe maloto, mijery ny tenanao maloto ao Jesosy ao, fa ny ranao na afaka manadio mba latsaka ve ny ranomasinao am'zany, satria io mihitsy no jereny Jesosy. Balanseny jereny ny ranomasinao hoe mahatsapa ve anao ny farariny Jesosy tao miazo fijaliana maty ny solo anao. Halleluja. Sa mandatsa ny hafa rehefa mahita ny hafa mivavaka ohatry zany. Ibeba isika. Amen. Tsaronao ny ararany Jesosy tao miazo fijaliana. Raha tsaronao zany, mafy taminao zany, ranomasinao mipotrapotraka. Iny ranomasinao entiny anjely miakatra any an-danitra. Ity ny ranomasiny anina, nitomanony amin'ny ranao Jesosy, nitomanony amin'ny rano zanak'ondry, nitomanony amin'ny rano zanak'ondry. Fiabasikara baba. Ity no ranomasiny izay nitomany gogogogo fotoana lera maharitra, ny gogogonony amin'ny rano Jesosy, notomanony amin'ny rano Jesosy mba ho dioviny Jesosy amin'ny rano, mba hataonao vezany, mba ho dioviny Jesosy tanteraka ianao amin'ny rany, satria tsika tsy afaka mandova ny lanitra. Io izy lay olona nanontany any Jona, haviaiza reo olona reo. Halleluja. Ho izy lay lula ireo no nanasany akanjony amin'ny rano zanak'ondry, diovina amin'ny rano Jesosy foana ny akanjontsika. Io rano latsaka, io ranomasinao latsaka io no entiny Jesosy mamafa ny fahotanao rehetra, mamafa ny fahotanao rehetra amin'ny boky, izay voasolatra boky izay misy ny ratsy rehetra nataonao, satria voasolatra zany rehetrarehetra zany, ny ratsy rehetra nataontsika mandritra ny tontolo andro. Halleluja. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy zay tomaninao aminy hanadiovana anao, tsapany zany hitany fa tena tianao Jesosy, hitany fa tena mahatsapa anao nangirifiry izy tao miazo fijaliana. Amin'izay fotoana izay voafafa ny elokao. Tsy ny fibebana rehetra anao manao superficiel fotsiny, fibebana dia hoe hiakatra any an-danitra. Iny vavakinao iny. Amen. Sois intelligent amin'izao andro farany zao. Mila mana fahazavan-tsaina. Inona no ataoko mba tena hitako fitia amin'Andriamanitra? Inona no ataoko mba hazoko ny fiainana mandrakizay? Lay mpanan-karena ny hazakazaka. Lay mpanan-karena ny hazakazaka, inona no ataoko mba hadovako ny fiainana mandrakizay? Izy nitopy sarosarotra izy idira mpanan-karena amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Moramora kokoa ny idirany rameva amin'ny vody fanjaitra noho ny idirany manan-karena any amin'ny fiainana mandrakizay. Satria izy ireo mitoky amin'ny arenany. Inona mba teninao amin'i Jesosy mba manontany Jesosy hoe inona no ataoko havovonjy a Jesosy? Inona no ataoko havovonjy a Jesosy? Any amin'ny Jesosy tsika riavana miazakazaka hiditra ny lanitra. Ny fiangonana farany dia miazakazaka any amin'ny Jesosy, fiangonana farany atsangany Jesosy, Jesosy mihitsy no lohany. Halleluja. Miazakazaka maka izy ianao any ambanompon'Andriamanitra foana. Miazakaza any amin'ny Jesosy, ho dioviny ho sasany isika. Halleluja. Faly isika, faly Jesosy, faly Jesosy roatra izany daholo ny zanany, ary be dia be ny vovonjy. Fa raha vao tsika manompo olona, le olona ny indraindraitsika, le olona nometsika voninahitra mihoatra an'Andriamanitra, dia mihodina ny tompo. Aza manaiky prisonnier amin'ny toerana anankiray ianao. Marina misy toerana hitondran'ny tompo anao amin'ny toerana anankiray ahafahanao avovonjy ny fanahinao. Raha zay manaika. Fa raha ohatra prisonnier amin'ny toerana anankiray nefa hitondranao any amin'ny fahaverezana, inona ary tsy lany fotoana fotsiny ianao, lany andro fotsiny ianao. Halleluja.
mandehana amin'ny fandehanana amin'ny toerana fantatrao na mpanompon'Andriamanitra fantatrao mandeha amin'ny fahamarizy famasinana. Mpanompon'Andriamanitra hidiranao amin'ny lanitra. Halleluja. Dia amin'izay anao afaka miomana mitahiry ny solokanao. Miomana ahafahanao mitahiry ny soloka. Ry havana rehefa fentsika ny fanahy masina ary manadio ny tenantsika foana amin'ny ran'i Jesosy. Na inona zavatra ho avy midona amin'ny poto reo. Halleluja. Na mandefa zanatsipika Satana miverina fotsiny eo. Halleluja. Tena mahafinaritra. Mahafinaritra ny Tompoko. Tena miaro antsika izy. Tena miaro antsika izy. Raha ohatra ka ianao tena vonona ho any an-danitra. Halleluja. Hitanao mihitsy ny Tompo hoe eo miazona anao. Hitanao mihitsy Jesosy hoe miaro anao. Satria anao feno ny fanahy masina, feno vavaka, feno fanatrehana. Na tonga le fisainana alefan'ny Satana foana reo, dia hitanao miverina ihany le izy. Hitanao mandeha zany mitante le Satana, mitante izy paka fanahy foana. Dia avy eo miverina izy satria feno tenin'Andriamanitra anao. Amen. Izay le tenen'ny tenin'Andriamanitra hoe raha noroana le devoly aminao, tsy hoe ianao fa vita roka devoly fa natao delivrance dia vita, tsia. Vao maika ianao izay mihitsy no tafiny fa mitandrema. Mitandrema. Vao zay ianao tokony mila miambina tsara amin'izay debo, miambina tsy hidiranareo tsony ny fanako e, tsy hidiranareo tsony ny fiainako. Mijoro tsara amin'izay ianao. Fa tsy hoe vita ny delivrance dia miverina manao ny tianao atao, tsia, miverina indray mandeha le devoly, mitondra fanahy plisika ny nohony teo, maro nohony teo. Amen. Ka ro foana ny tenanao ho tempoly masina ho an'Andriamanitra. Mila hitan'i Jesosy ao anatinao le rany. Mila hitan'i Jesosy ao anatinao ny fanahiny. Mila hitan'i Jesosy ao anatinao ny teniny. Ireo telo reo. Halleluja. Ka mba voaraitsika ny tenin'Andriamanitra. Fa na dia tonga ny loza zany voalaza rehetrarehetra teo dia ny hiambenantsika ny tiany Tompo ho tenenina. Izany hoe tsy ho taitra tsontsika amin'ireo, fa vonona ny fanahintsika. Vonona antsika. Raha tonga moa ny fotoana ilantsika amin'ity tany ity, mety tsy hoe fandringanana ihany dia hoe ho an'olona ratsy ihany, fa mety ihany koa tapitra ny andronao. Miala amin'ity tany ity ianao dia mihaona amin'i Jesosy. Amen. Ho faly Jesosy hitsenanao eny amin'ny ranon'lanitra. Ty ilay zanako malalako, izay nitady andro manala, izay nanao ny sitrapoko. Amen. Izay nitadiavin'i Jesosy amintsika hafaly azy. Ka reo anankitelo reo no clé omeko atsika, ahafeno atsika reo le virgine endry. Amen. Rehefa feno andreo no automatique anao endry manaraka ny sitrapon'i Jesosy. Ka tsy azotsika bangaina zany le izy. Aza bangaina mihitsy. Feno ifoana ny fanahy masina, feno ifoana ny rany, feno ny teniny. Dia arahinao antsakany sy andavana. Halleluja. Hitantsika zao tamin'ny maraina ny Tompo nanome révélation any amin'ny faritra atsimo. Halleluja. Izany hoe mampiomana foana zany Tompo, miteny foana zany Jesosy.
fa rehefa tonga le andro tsisy afaka noatra tsony. Haleluya. Itsika mila mijoro mitsangana satria maloto ny firenentsika, maloto manomboka amin'ny tenatsika, dia mila tsika zany dioviny afahan Jesosy, dia ohatr'izay koa ny firenentsika, ny hafa ihany koa satria izay ihany koa jeren'i Jesosy. Ny fijerenao ny hafa ihany koa, ny fivavahanao any hafa, reo balansena daholo. Tsy hoe ny tenanao ihany fa ny famonjena ny hafa ihany koa, reo zany lanjaina daholo. Atraiza ny vavakanao any hafa, atraiza ny fijerenao vavako any hafa ho an'ny firenenao, ho an'ny mahantra. Amen. Ireo adiniko tsy voalazako tao. Ny fanampianao ny mahantra, ny fijerenao ny kambody, ny fiahinao andreo, ny fijerenao ny firenenao, ny ankonanao, entinao ambavaka, tolonao ambavaka, reo rehetrarehetra reo zany lanjaina daholo. Amen. Ohatra avy amin'ny firenena malagasy ianao dia ny mitondra ambavaka amin'ny firenenao. Tena adiditsika zany, adiny Jesosy amin'izany tsika kristiana raha tsy mitondra ambavaka amin'ny filoam-pirenentsika, ny mpitandro filaminanao amintsika. Amen. Ka mino fa voaraintsika ny ten'Andriamanitra rehetra teo zany, mino fa teto ny fanahy masina ny teny ho ahy sy ho anao, ao virjina endritsika mandra mpialantsika amin'ity tany ity, ary ahazo lay tombokase. Amen. Lay tombokase ny fanahy masina sy ny rahan'i Jesosy, ary ho fen'ny teniny ihany koa itsika. Reo le mitambatra diluile, reo mitambatra lay divay, misy ny divay diluile fa iray ihany reo. Amen. Engane samy ho fen'ny fanahy masina izao sy ianao, samy ho fen'ny heriny izao sy ianao, ary anadio ny tenatsika amin'ny rano Jesosy itsika, ary ny rano no anafaka atsika, ary ny rano no anadio atsika, anasany akanjotsika rehefa misy pentipentina amin'izao fotoana izao. Raha efa misy pentipentina ny akanjonao, raha efa misy tasitasy ny akanjonao, dia andaotsika hivavaka amin'izao fotoana izao, angataka ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy ho sotroitsika, ho sotroitsika ny rano Jesosy. Anala ny pentipentina, ny tasitasy amin'ny akanjotsika, anala ny loto rehetra amin'ny akanjotsika, amin'ny fitafitsika, ka ho tonga madio vaovao isika. Amen. Amin'izao fotoana izao, sotroy ny rano, sotroy ny rano, mba hahatonga ny fanahy masina meno atsika rehefa avy eo. Amen. Jesosy malalo, enay ny teninao Tompo malalo, zay tonga tamin'ity androandroany ity nananatra sy ny teny aminay. Jesosy mila ny ranao izahay, mila ny ranao zay Jesosy, mangataka ny ranao zay Jesosy, ny ranao Jesosy anadio anay, ny ranao Jesosy anasa anay, ny ranao Jesosy anadio anay. Diovy amin'ny ranao zay Jesosy, diovy amin'ny ranao zay Jesosy, diovy amin'ny ranao zay Jesosy. Ny rano Jesosy manadio ahy, ny rano Jesosy manadio ahy, ny rano Jesosy manadio ahy, ny rano Jesosy manadio ahy. Diovy amin'ny ranao a Jesosy, diovy amin'ny ranao a Jesosy. Jesosy zay Tompo malalo, mangataka zay Jesosy, ho feno Jesosy, ho feno ny ranao, ho diovinao Jesosy, diovy ny ranao ny akanjonay, ny fitafinay, diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy ny akanjonay, ny fitafinay, maloto zay Jesosy, maloto zay Jesosy, diovy amin'ny ranao zay, diovy amin'ny ranao zay, diovy amin'ny ranao zay Jesosy. Ny ranao Jesosy sotronay amin'izao fotoana izao, hanadio ny akanjonay, hanala ny fahotanay rehetra Jesosy. Sotrona ny ranao Jesosy,
Sotroina ny ranao Jesosy. Sotroina ny ranao Jesosy. Sotroina ny ranao Jesosy. Sotroina ny ranao Jesosy. Ny ranao sotroina Jesosy. Sotroko ny ran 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 Jesosy amin'izao fotoana izao. Sotroko ny ran Jesosy anaty oay, anasany akanjoko, anasany fitafiko. Sotroko ny ran Jesosy. Sotroko ny ran Jesosy. Sotroko ny ran Jesosy amin'izao fotoana izao. Sotroko ny ran Jesosy amin'izao fotoana izao. Sotroko ny ran Jesosy. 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 Ran Jesosy sotriko. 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 Sotroko ran Jesosy. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy sotriko. Sotroi ran Jesosy. Sotroi ran Jesosy anajiwanao. Ran Jesosy sotriko. Ranao Jesosy sotriko. Ranao Jesosy analany loto rehetra. Analany loto rehetra. Sotroko ran Jesosy. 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 Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy sotriko. Sotroko ran Jesosy. Sotroko ran Jesosy. Sotroko ran Jesosy. Sotroko ran Jesosy. Ran Jesosy sotriko. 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 Sotroko ran Jesosy. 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 Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy. Ran Jesosy. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy sotriko. Sotroko ran Jesosy. Sotroko ran Jesosy. Sotroko ran Jesosy. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy Ran Jesosy. Sotroko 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 ran Jesosy. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy sotriko. Sotroko ran Jesosy. Sotroko ran Jesosy. Ran Jesosy sotriko. La gloire du ressuscité. Ran Jesosy. Sotroko ran Jesosy. Sotroko ran Jesosy. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy sotriko. Jehovah ran Jesosy ny tenanao. Sotroi. Sotroi ran Jesosy. Sotroi ran Jesosy. Sotroko ran Jesosy. Sotroko ran Jesosy. Sotroko ran Jesosy. Sotroko ran Jesosy. Ran Jesosy sotriko. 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 Sotroko ran Jesosy. Mana jun fanako. Mana jun fanako. Mana jun fanako. Mana jun fanako. Sotroko ran Jesosy. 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 Ran Jesosy. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy sotriko. Ran sana kunju. Ran sana kunju sotriko. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy sotriko. Ran Jesosy. Ran Jesosy. Ran Jesosy
Jesus sutuiko. Ran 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 Jesus sutuiko. Sutuiko ran Jesus. Sutuiko ran Jesus. Sutuiko ran Jesus. Ran Jesus sutuiko. Ran Jesus sutuiko. Ran Jesus. Merci pour ce don, Seigneur. Merci pour tes mains versées, lavées dans ton sang précieux. Je peux connaître ton amour et ton pardon. Merci pour le prix payé. Tu pris mon péché, ma dans ton amour. Lavé dans ton sang précieux. Rano Jesus, Rano Jesus, Rano, Rano Jesus, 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 Kurina Wanaji, Kurina Wanaji, Kurina Wanaji, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, Ranshana Kunj, Hallelujah, Jesus, Rano Jesus, Rano Jado, Rano Jesus, Rano Wanajiwa Jesus, Rano Wanajiwa, Rano Wanajiwa, Rano Wanajiwa, Rano Wanajiwa, Rano Wanasa, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus Wanasa, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Wanajiwa, Rano Wanasa, Rano Wanajiwa Jesus, Rano Jesus Sutuik, Rano Jesus Sutuik, Rano Jesus Sutuik, Stukundran Jesus, Stukundran Jesus, Stukundran Jesus, Stukundrano Jesus, Rano Jesus Sutuik, Rano Jesus Sutuik, Rano Jesus Sutuik, Rano Jesus Sutuik, Stukundran Jesus, Stukundran Jesus, Stukundran Jesus, Stukundran Jesus, Stukundran Jesus, Stukundran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus Sutuik, Ran Jesus, Ran Jesus Sutuik, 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 Sutuik Rano Jesus, Rano Jesus, Nirano Jesus Sutuik, Rano Jesus Sutuik, Rano Jesus, Rano Jesus,
Rano Jesus, Rano Jesus, Manasa, Manasa Jesus. Ituira na mishene. Rano Jesus, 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 Manasa, Jiva, Manasa, Marajiva and Rano Jesus, Marajiva and Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, Jiva, Rano Jesus, Manajiva, Rano Jesus, Manajiva, Stukun Jesus, Stukun Jesus, Ran Jesus Sutrico, Ran Jesus Sutrico, Ran Jesus Sutrico, Ran Jesus, Ran Jesus Sutrico, Ran Jesus Sutrico, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus Sutrico, Ran Jesus Sutrico, Ran Jesus Sutrico, Manajiu, Manasai, Manajiu, Manasitanai, Manajiu, Manasai, Ran Jesus Sutrico, Ran Jesus Sutrico, Ran Jesus Sutrico, Ran Jesus Sutrico, Ran Zanakuti, Ran Jesus on the June Fanaco, Ran Jesus, Ran Tato, Ran Jesus, Ran Jesus, Kushika. Oria Karia was Karababa, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, Rano Jesus, Shakari, I get, student Rano Jesus, Satin and the Malu to Jesus, laughter, no Jesus, Stukundrano Jesus, Stukundrano Jesus. Stukundrano Jesus, Stukundrano Jesus, Stukundrano Jesus, Stukundrano Jesus, Stukundrano Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Kurina Tianat, Kurina Tianat, Kurina Tianat, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sota yamrano Jesus. Sota yamrano na futanone. Sota yamrano Jesus. Sota yamrano tato. Rano ririan manafuka nai. Rano ririan manafuka mfatareta. Oh, yakari askaraba askaraba. Ye garias yakarabas ye kareosh. Rano Jesus. Rano Jesus. Rano Jesus. Rano Jesus. Hallelujah. Sota Jesus. Sota na Divano Lembrano. Sota Jesus. Hallelujah. हम सोचते हैं कि कंधे का तकन फनाई masna mino tika. Gatatka fa fino fanaई masna sibia. Gatatka fan misa paswavana. Hallelujah. Fanaई masno mitine no. Fanaí masno mitine no. Dia acho que nem fanaí masno. Acho que nem fanaí masno. Fanaí masno mitina yetu no. Kaise ita yetu fa vulbela yeno. Fa vulbela nyantil no. Fanaí masno mitina. Fanaí masno mitina. Medina fanaí masno. Medina fanaí masno. Medina fanaí rai.
midina fanay masina angatao ny fanay masina amin'izao fotoana izao meno anao fanay masina midina fanay masina midina fanay masina mamenoa fanay masina midina fanay ny ray fanay mahery tsy ny meno fanay osy izay fa fanay mahery avy fanay masina avy famiranao zay mira ny fanainao masina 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 arakosikara ori kare osikara ori abasikara obishaka de Oriascara, mosquera, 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 gazada. Oria, moscara, mosquera, ya, mosquera, corigar, cascara, cascos. Oh, carinha, cascara, Panay mas no mitina, panay mas no mitina, panay mas no mitina, mitaria nai, man mesa selene panay mas no, avi panay mas no, avi mituera natanai, avi panay mas no família não visai, mira no se panay mas no, oria caria da caria bacia caria mama. Oria caria mascara mama. Oria coria mocha cara mocha cara. Para mais não mentira. Para mais não mentira. Mentira Tira para mais não. Tira para mais não. Masna não ademanto. Masna não ademanto. Mentira para mais não. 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 Mentira mentira tanto mentira para mais não. Mentira para mais Korea cascara oh cara cosca bagarica oh goriar oh ya mama panay mas no mamenuai no panay mas no mamenuai no solta no fanay mas no fanafana oriecha nem fanafana on panumpo no e fafa catete Jesus tompo apeta como não Jesus apeta como não ni fiena nesse wanto kalota Panay mas no mitina, panay mas no mitina, panay mas no mitina, panay mas no manate, panay mas no manate, panay mas no manate, manate anai, tariu ze fanay mas no, fenu ze fanay mas no, fenu mantakariva ze fanay mas no, fenu ze fanay mas no. Felice fanay masno. Felice fanay masno. Felice fanay masno. Felice fanay masno. Fanay masno. Arikos cara. Oh, cara. Oh, ya basha cara. Baba basha cara basha. Hallelujah. Amara na paz. Bola fafitsika ihany fanay masina amin'ny trano misy atsika ny afon'ny fanay masina afafazo amin'ny toerana misy anao fahitra amin'ny combat spirituel atsika. Halleluja. Ny afon'ny fanainao masina hidiny eto. Ny afon'ny fanainao masina hidiny eto Jesosy. Ny afon'ny fanainao masina. Ny afon'ny fanainao masina
Niafo ny fanahinao masina. Niafo ny fanahinao masina. Niafo ny fanahinao masina. Niafo ny fanahy masina. Niafo ny fanahy masina. Niafo ny fanahy masina midinito. Niafo ny fanahy masina. Niafonao fanahy masina. Niafonao fanahy masina. Niafonao fanahy masina. Alléluia. C'est un Dieu formidable. Alléluia. Androkatsika ny asany maizina rehetra, ny asany devoly rehetra, hitantsika teo hoe sakasakana be dia be. Misakana antsika tsy hiditra any an-danitra. Izany ny asany devoly, izany ny asany satana. Ahatonga antsika iverin-dalana. Merci pour la grâce, Seigneur. Fanahy masina, fanahy masina midina, fanahy masina niafonao, fanahy masina niafonao, fanahy masina niafonao, ameno niafonao, ameno niafonao, niafonao fanahy masina, niafonao fanahy masina, niafonao fanahy masina, niafonao fanahy masina idinito, niafonao fanahy masina, niafonao fanahy masina, niafonao idinito, niafonao, afony fanahy masina mandoro, afony fanahy masina mandrava, afony fanahy masina, midina niafonao fanahy masina, midina niafonao fanahy masina, midina niafonao fanahy masina, midina niafonao meno anay, niafonao meno anay, niafonao fanahy masina, niafonao fanahy masina. Alléluia. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika androka ny fanahy ratsy rehetra, misakana ny diantsika tsy ho any an-danitra, misakana ny lalana rehetra tsy hakatra any an-danitra. Ahatonga antsika tsy handray ny dilily ny fanahy masina, ahatonga antsika tsy handray ny fanahy masina Andriamanitra. Hodiditsika amin'ny anaran'i Jesosy, hodiditsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy masina etsy androka ny asany maizina rehetra, misakana ny diany etsy ho any an-danitra, misakana ny lalana etsy ho any an-danitra, misakana ny lalana etsy hitanao. Jesosy malalo, Jesosy malalo. Aoka ianao tompo hitratsehatra, aoka ianao hitratsehatra amin'izao fotoana izao Jesosy malalo. Ka ny asany devoly rehetra Jesosy izay misakasakana miblôky ny fiainanay tsy hitanao, izay miblôky ny fiainanay tsy ahafahana hiditra ny lanitra, titihina amin'ny anaran'i Jesosy, titihina amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanareo, firongana entanareo, ny filesa alefanareo, sanatsifika alefanareo. Torana miafo ny fanahy masina, torana miafo ny fanahy masina, torana miafo ny fanahy masina. Ny sakasakana rehetra ataonareo, sakasakana rehetra ataonareo, sakasakana tsy handray ny teniny, sakasakana tsy handray ny tenin'Andriamanitra. Torana miafo ny fanahy masina, torana miafo ny fanahy masina, torana miafo ny fanahy masina, torana miafo ny fanahy masina. Haleluya, haleluya. Esa Jesosy dia mandroka ny asany maizina rehetra ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny fiangonana Jesosy. Torana miafo ny fanahinao masina, torana miafo ny fanahy masina, torana miafo ny fanahy masina. Izay misakana ny diany etsy ho any an-danitra, izay misakana ny diany etsy ho any an-danitra, ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy fena Nazareta. Rava ny asanareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Torana miafo ny fanahy masina, torana miafo ny fanahy masina. Tsy manan-kery amin'ny lalanay, tsy manan-kery amin'ny lalana andehananay, tsy manan-kery. Sakasakana rehetra ataonareo, ravana amin'ny anaran'i Jesosy, ravana amin'ny anaran'i Jesosy, ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Hanandava-kinelo, hanandava-kinelo. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Ny blocage ataonareo rehetra, tsisy ambinina zany, tsisy manam-pahefana zany. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen. Androka atsika
mifanahy ny akamonana tsy fahazotona reo rehetrarehetra reo dia asan'ny famisaviana daholo ahatonga anao kamokamo mivavaka ahatonga anao tsy azo mivavaka ahatonga anao hitady olona foana halleluja zany rehetra zany mila tabaka mila esoina mila ongotana satria misakana ny diatsika amen tsy ahitany Jesosy malalo zay manaratra ny tananay androka ny asan'ny devil rehetra ny asan'ny akamona zay fafin'izy ireo ny akivina tsy fahazotona didiko amin'ny anaran'i Jesosy tsy manakery amiko zany rava potika amin'ny anaran'i Jesosy ny programa rehetra omanareo ny programa rehetra omanareo atongay tsy fantoka atongay tsy fantoka any amin'ny Jesosy atongay kivy atongay kamivavaka kamifadianina amin'ny anaran'i Jesosy ravaravako zany amin'ny anaran'i Jesosy ravaravako amin'ny ran'i Jesosy satria efa vita sina tiro amin'ny ran'i Jesosy koa ravako ny asanareo rehetra ny forongana hitanareo rehetra rava amin'ny anaran'i Jesosy rava amin'ny anaran'i Jesosy tsambina amin'ny anaran'i Jesosy ny tafoka amin'ny alalany akamona tafoka amin'ny alalany toromasim-pana tafoka amin'ny alalany tsy fahazotona kivina rava amin'ny anaran'i Jesosy rava amin'ny anaran'i Jesosy rava amin'ny anaran'i Jesosy tsy manakely tsy manam-pahefana rava ny asanareo rava forongana hitanareo hany andavakinelo amin'ny anaran'i Jesosy halleluja amen amizao fotoana zao tsika halleluja toero amin'ny anaran'i Jesosy toero ny devoly dia andositra anareo izy zany tena Andriamanitra amin'ny Jakoba toero dia andositra anareo izy halleluja toero ny akivina toero ny akamona toero ny torimaso toero amin'ny anaran'i Jesosy halleluja androka tsika ny asan'ny nofo rehetra ny asan'ny nofo dia misakana tsika tsoany an-danitra ny asan'ny nofo dia misakana tsika tsoany an-danitra halleluja raha nofonao no manjaka raha ny anina no manjaka raha olona nataonao aloha zay le nofo raha ny fitiavam-bola fitiavan-karena nataonao aloha reo le asan'ny nofo reo le manjaka le asa ataonao aloha reraka aho fa avy niasa reraka aho tsy manana fotoana iasa tsy manana fotoana reo le asan'ny nofo misakana anao tsoany an-danitra halleluja amboaro ny programanao amboaro fifandraisanao amin'ny Jesosy halleluja ny asa ihany koa ny mpianatra ny asa ihany koa Jesosy namela vady aman-janany reo fanandamina amin'ny programany halleluja Jesosy malalo tombo malalo ianao Jesosy mahita ny tsirairay avy any amin'ny tokantranony ny asan'ny nofo rehetra zay ataony devoly amizao zay mpiasainy mba hovarina ny kristiana mba hovarina ny zanak'olombelona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy toveravera zareta rava ny asan'ny nofo rehetra tsy manakery ny asan'ny nofo rehetra rava amin'ny anaran'i Jesosy rava amin'ny anaran'i Jesosy rava amin'ny ran'i Jesosy rava amin'ny ran'i Jesosy rava amin'ny ran'i Jesosy ny asan'ny nofo rehetra toeriko amin'ny anaran'i Jesosy toeriko amin'ny anaran'i Jesosy toeriko amin'ny anaran'i Jesosy toeriko amin'ny anaran'i Jesosy rava tsy sambina amin'ny anaran'i Jesosy ny asan'ny nofo mianna ny asan'ny nofo miasa asan'ny nofo rehetra rava halleluja amen amizao fotoana zao tsika halleluja amizao fotoana zao tsika androka ny fanahy ny biby lava esprit de serpent ny fanahy ny biby lava rehetra fanahy ny biby lava dia mamitaka fanahy ny biby lava dia mamitaka atsika io ndraindray miditra amin'ny fisainatsika ao io miditra amin'ny fisainatsika mamitaka atsika io ny mibaiko atsika ndraindray mihidra atsika miheny feony fanahy masina fa tsy ny feony biby lava le namitaka ny Damaseva amen ka ny fihevitra rehetra zay tsy avy amin'Andriamanitra toro amin'ny ran'i Jesosy ny fihevitra rehetra avy amin'ny serpent toro amin'ny ran'i Jesosy ary roa ao anatinao tsy anakery ao anatinao roa ao amin'ny vatanao tsy anakery amin'ny fananao halleluja Jesosy malalo ndretsay Jesosy malalo mbola manandratra ny feona eny aminao ianao le mpanjaka Jesosy iadinay Jesosy malalo ny fanahy ny biby lava ny esprit de serpent Seigneur Jésus je les chasse au nom de Jésus je vous chasse au nom de Jésus
Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Je les chasse au nom puissant de Jésus. Esprit de serpent, je les détruise, je les détruise, je les détruise. Je te chasse au nom puissant de Jésus. Je te chasse au nom puissant de Jésus. Alléluia. Roi comme Nenara Tchesosi, roi comme Nenara Tchesosi. Tumana Keram Fisainoko, Tumana Keram Fuko, Tumana Keram Fanaiko. Hamnenara Tchesos Kisitu Fena Versareta. Nyana Fana Bibravreta. Nyang Tamnara Tsos Fana Mamita Gareta. Tinam Nara Tsosi, Tinam Nara Tsosi, Ravam Nara Tsosi, Ravam Nara Tsosi, Ravan Yasanaro, Fronga Nentanaro, Hanenda Bakinelo, Hamnenara Tchesos Kisitu Fena Versareta. Mi Fana Bibravreta. C'est-à-dire mita pita kanai, c'est-à-dire ndavonai. Hamnenara Tchesos Kisitu Fena Versareta. Eva ni tsanzi soso bula sitaline sani. Eva no tsanzi soso me sitaline no. Timana na gertu no. Arevan sasena mrani Tchesos Kisitu Fena Versareta. Evan rana mrani Tchesos Kisitu Fena Versareta. Katimana nzala twera namnaye no. Timana nzala twera namke no. Rava nasono. Rava frungaleta no. Hanenda vakinelo. Rava mnala tsoso. Fwana kwa mnala tsoso. Rava mnyala tona tenako. Nyala nyonta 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 mnala tsoso. Nyonta mnala tsoso. Nyonta mfisanako. Nyala mnala tsoso. Nyala mfisanako. Nyala natenfuko. Nyala mnala tsoso. Hanenda vakinelo. Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen, amen. Yule bibilava minara naila. Yule itakuna. Amen. Sema mitaka ula BDB. Mamita kachampa nupuna jemanta vofika. Achampa nupuna jemanta vofika. Kama refa asu. Chana zone niva. Hallelujah. Kamila roatika fones. Hamza tozotika ndoka nifana une femme savine. L'esprit des sorciers. Hallelujah. Jesus malalo. Ete jembula ndoka Jesus ni fana. Fana sorcier. Fana femme savine alit. Fana femme savine te dit comme Nenara Jesus. Fana femme savine te dit comme Nenara Jesus. Tous les esprits des sorciers. Fana femme savine te dit comme Nenara Jesus. Ravanya sanoreta. Hallelujah. Ni programma reta tonado. Ni fivrina reta tonado mso alle mso marene so. Rava kom Nenara Jesus Kisitu Fena Versareta. Nyasan femme savine reta. Ravam Nara Jesus. Ravam Nara Jesus. Tora namran Jesus. Tora namran Jesus. Tora namran Jesus. Tora namran Jesus. Esprit de sorcier. Esprit de sorcier. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Loin de mon âme. Loin de mon esprit. Loin de mon corps. Au nom puissant de Jésus qui sauve de la Sareta. Serete na lefanaro. Ni kodreta fafnaro. Melala sakavo. Hamnyala sakavo. Ravana mnenara Jesus. Rava nyala tonatko. Nyala fisaneko. Nyala veterezo. Nyala natvazo. Toro namran Jesus. Kodreta na besenaro. Fanai fam savina leta. Naisa misa na rom softonso. Lai sabatama yeren Jesus Kisitu Fena Versareta. Tafkareta tonado. Fat pataleta tonado fanago. Ravagom na Jesus. Ravagom na Jesus. Ravam na Jesus. Ravam na Jesus. Ravam fela pantkareta. Ravam tafkareta. Ravam tudonam na Jesus. Rabas karababa. Ravam na sonororet. Naisa lena Roma mera fela pantka. Na mela la nyola. Na mela la nyaso. Na mela la partout vous envoyez. Au nom de Jésus. Je les détruise. Je les détruise. Par le sang de l'agneau. Par le sang de l'agneau. Rava na sonororeta. Rava fruga na roreta. Rava mnena la njesosi. Tafkareta tonoro. Ni shenna reta tetinaro. Shenna reta wentinaro reta. Ponte caminhar Jesus. Ponte caminhar Jesus. Ponte caminhar Jesus. Ni avião reta pesainaro. Ni avião reta entinaro. Ravam na Jesus. Ravam na Jesus. Kisitu Fena Versareta. Ni avião reta entinaro. Ponte caminhar Jesus. Ponte caminhar Jesus. Ravam Jesus. Hallelujah.
Jesús. Nyangcha mnara Jesus. Tafkareta tonoro. Nyavuti mareeta. Hallelujah. Hallelujah. Nyavuti matonoro myalla. Nyavuti matonoro metwanto. Nyavuti matonoro maraina. Rafako mnara Jesus. Ravam ran Jesus. Ravam ran Jesus. Ran Jesus mandava. Ran Jesus mandudana. Ran Jesus. Ran Jesus. Ran Jesus tunga afmandura lo. Ran Jesus. Ran Jesus. Kazareyeta nala narofenako. Ravam nara Jesus. Ravam nara Jesus. Ravam nara Jesus. Ravam nara Jesus. Tora nara Jesus. Tora nara Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Of deliverance in Vatanao. I found Vatanao. Hallelujah. Nasa matura zero fanano. Chana zero five fana tunino. Hallelujah. Sativo vidin so samrani. Sativo vidin so samrani so seno. Vidin so samrani. Hey. Hallelujah. Vidin so samrani so seno. Chesi. Te socio. Vidin omrano. Katianana zero five fana. Sarechana line zero identity rechana line am fenako. Ni toetra misy ny toetra atsika angalarina izy rô. Jesosy ny toetra ratsy. Avao amin'ny anaran'i Jesosy. Rava. Miafo ny fanay masina mandoro anareo. Miafo ny fanay masina mandoro anareo. Mandoro ny asa anareo rehetra. Naiza misy anareo amin'izao fotoana zao. Ny renina anareo, ny mpanjaka anareo izay mipetraka ao. Mitady hanafika ny fiainanay. Mikontrola ny fiainanay. Halleluja. Rava torana amin'ra Jesosy. Halleluja. J'envoie les faits. Miafo ny fanay masina. Mandrava ny asa anareo rehetra. Miafo ny fanay masina. Mandoro ny asa anareo. Rava ny asa anareo. Rava ny asa anareo. Torana amin'ra Jesosy. Torana amin'ra Jesosy. Torana amin'ra Jesosy. Torana amin'ra Jesosy. Yari. Hora baba. Hallelujah. Amen. Hands off tozo. Handro katika ny fanahy rehetra avy eny anatin'ny rano. Ny fanahy ny zazavavin-drano. Ny fanahy zazavavin-drano dia ilay anjely niodina. Ny fanahy Jezabel anjely niodina daholo reo. Ny fanahy ny Irene de la Côte. Hallelujah. Jesosy malalo. Ravana amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo venana Nazareta. Hallelujah. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo venana Nazareta. Tous les esprits qui viennent de l'eau. Ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano. Ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano manodidina reo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy venana Nazareta. Ny fanahy zazavavin-drano. Ny fanahy Jezabel lavitra ny fiainako. Lavitra ny fiainako amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manan-kely, tsy manam-pahankefana amiko ianareo. Rava ny asanareo rehetra. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Tous les esprits qui viennent de l'eau. J'envoie les fées. Hallelujah. Lefatsika niafo ny fanahy masina. Niafo ny fanahy masina mandoro an'izy ireo. Niafo ny fanahy masina mandoro anareo. Niafo ny fanahy masina mandoro anareo. Niafo ny fanahy masina. Ny prison rehetra any anatin'ny rano. Niafo ny fanahy masina mandoro. Niafo ny fanahy masina mandoro ny prison rehetra. Ny prison rehetra manareo mitana n'olona ety ambony tany. Ny prison tsy prison ma zany tiako jerena fa ny toerana anaovan'izy ireo fitaovana ampiasain'izy ireo fitaovana quartier toerana anankiray anaovan'izy ireo lamaody trano anankiray fabrication fabrication des habits, fabrication des manger, ils ont fait les manger. Tout, ils ont fait les manger, préparer les manger. Karakara sakafo izy ireo amin'ny toerana anankiray. Io sakafo io hoentin'izy ireo ty ambony tany. Karakarain'izy ireo sasany karakarain'izy amin'ny fangaro, amin'ny ohatra hoe azafady amin'ny fomba fiteny, amin'le ranonainan'ny olona. Fangaro amin'ny zaza, ohatra hoe zaza le vonoin'izy ireo, zaza kely reny. Iny afangaron'zareo amin'le sakafo. Hitantsika le sakafo amin'ny boaty reny. Sa zay le fabrication avy any anatin'ny rano. Hey, Jésus. Ny akanjo zay mitan'izy ireo olona. Ny kiraro talon. Zany rehetrarehetra zany. Alleluia. Navadika amin'ny anaran'i Jesosy. Ao ambany ranomasina no misy ny
misy ny école ny anotsika l'école ny école ny fianarana ampianarana izy ireo ny savant ny olona rehetra ho tonga modéliste ny olona ho tonga hanafika ety ambony tany hamitaka olona. Misy ny fandrarao fahaizana sakafo, misy hofaniny izy ireo ampianarana izy ireo ankoatran'ilay fampianarana. Dia misy toerana ihany koa fanaovana modely akanjo, fanaovana modely maquillage, fanaovana modely na volo. Alléluia. On va aller maintenant. Alléluia. Satria raha ny anjely anankiray ny anjely dessus. Misy mpanompon'Andriamanitra anankiray le faniova fo izy. Dia nentiny les sirènes des eaux izy tany anatin'ny rano. Dia nentiny tany amin'ny fabrication na sakafo reny sardine reny. Dia rehefa nentina tany izy dia ina ho izy rehetra amboarinareo rehetra dia nampitoren'ilay olona zany nampijeren'ilay mpanompon'Andriamanitra. Rehetra izy mitana ny olona any ambony tany izy. Surtout izy reo kristiana reo mivavaka reo izy mivavaka ataon'izy ireo izy manimba zavatra maro aty ambany-ranomasina aty izy. Manimba zavatra maro izy aty amin'ny toerana misy atsika aty. Fa zao izy ny ataonareo ampanaovina émission nareo hitondra andreto any ambony tany izy. Fa rehefa mihinana andreto izy ireo dia tsy afaka mivavaka firy malemy. Lasa tsy afaka mitsangana mivavaka. Hitantsika amin'izany dia havana. Le sakafo amboarina amin'io izy tsy naina zaza kely azafady fomba fiteny. Misy tanana potena atao masinina Jesus. Dia atao anatina boaty. Dia reto izy entinareo ambony tany aza varotra lafo be izy. Atao vanampinany mantra. Atao vanampina dia tonga ho izay mandeha manampy reny mahantra reny. Mpanompon'Andriamanitra io. Fa mpanompon'Andriamanitra izy mbola nao fanekena tamin'ny devoly tamin'izany fotoana izany. Halleluja. Misy zava-miafina any ambany rano andro havana. Halleluja. Amen. Ka tsika tsy mihinan-kinana foana. Halleluja. Raha ianao haninao zao rehetra zao matory ianao zay le teny le sirène des eaux teo. Menandreto izy ireo dia tsy afaka mivavaka. Fa zay no manjaka ao anatin'ny tranony, zay no manjaka ao anatin'ny vatany. Halleluja. Ka amin'izao fotoana izao hidina antsika any amin'ny toerana zay naovan'izy ireo sakafo tahaka ny iakarany ireo ety ambina potika ny ara-panahintsika. Tsika ihany koa mandravarava ny asan'izy ireo. Tsika ihany koa mandravarava ny asa ataon'izy ireo. Halleluja. Seigneur Jésus-Christ vient de Nazareth. Tu es Dieu des armées. Tu es Dieu tout-puissant. Tu es Dieu des armées. Halleluja. Jesus mayereno. Jesus mayereno. Jesus malaro. Andrava ny asan'ny devoly rehetra satria efa nomena ho anay ny Yesu ny fahefana any anatin'ny ranomasina, any anatin'ny ranomasina, any amin'ny fitaovana rehetra ampiasain'izy ireo Jesosy malalo, any amin'ny toerana rehetra, toerana fabrication de sakafo rehetra ataon'izy ireo any amin'ny lamody, fabrication lamody, fabrication sakafo, ny modely zay rehetra ampiasain'izy ireo maquillage amin'ny anaran'i Jesosy. Torana amin'ny afinao Jesosy. Torana miafo ny fanahy masina. Torana miafo ny fanahy masina. Torana miafo ny fanahy masina. Ny asa rehetra ataonareo. Ny avoty mantanareo amin'ny alalan'ny sakafo. Ny avoty mantanareo amin'ny alalan'ny lamody. Ny avoty mantanareo amin'ny alalan'ny maquillage. Rava amin'ny alalan'i Jesosy. Miafo ny fanahy masina mandoro. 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 Rabaskara baskara baskara baba. Miafo ny fanahy masina. La miafo ny fanahy masina. La yaf mandoro, la fanay fintin'Andriamanitra, af mandoro, fedevara, af mandoro, any amin'ny toerana misy azy ireo. Harabasakariababa, yarabasakariababa, yararararara, yariaskarababa. Ka zay rehetra homanina izy ireo amin'ny alalan'ny sakafo, ho amvoteny ianao dia efa tsy ambinina. Efa ravanao amin'ity maraina ity. Efa programme izy na ho any an-tsena ianao. Efa programme aty ny vidianao amin'izay ianao. Ho tavalatsaka hihinana zavatra avy any amin'izy ireo. Ravao amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava
Jesosy tsy manan-kero sakafo rehetra rehefa nareo afafy nareo fitaovana rehetra ampiasainareo hahatonga anay tsy vavaka tsy tsanganay vavaka tsy vadiana tsy tady Jesosy zany rehetra zany plan izy ireo raha vao amin'ny anaran'i Jesosy ianao zanak'Andriamanitra ianao nomena fahefana halleluja rava amin'ny anaran'i Jesosy tsy manan-keridorana miafy ny fanahy masina avy ny fanahy masina mandoro avy ny fanahy masina mandoro halleluja amen amin'izao fotoana izao tsika androka ny fanahy manambady avy any anatin'ny rano ihany koa fanahy avy any anatin'ny rano fanahy Jezabela tosa mitambatra ny famisaviana ny mpamosavy miara-miasa reo sirany dezo fanahy zazavavin-drano halleluja amen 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 rava tsy manan-kery halleluja raha ianao miambina ny fonao raha ianao miambina ny fisainanao raha ianao miambina ny alenao inona ny arovany zatovo ny lalakareany ny fandehananao araka ny sitrapony tenin'Andriamanitra sany ny arovany Jesosy ny tongotrao sany ny arovany Jesosy anao amin'ny tanany fahavalo halleluja Jésus halleluja amin'izao fotoana izao tsika toka ny fanahy manambady mila mitandrina ianao tsy ho tafalatsaka amin'ny fahotana mba tsy hafany manafika anao halleluja zanak'Andriamanitra tao andresy zanak'Andriamanitra tao andresy halleluja halleluja Seigneur Jésus Dieu tout-puissant ianao le Andriamanitra mpiady maherinay ianao Jesosy edy zay Jesosy andravaravany asan'ny fanahy manambady rehetra na avy amin'ny ankonako na avy mandidy na tsy fantatry fianao mahita Jesosy zay mitady anafikafoka Jesosy dia fianao mandoro zany amiafinao ny fanahy manambady rehetra na io sirène des eaux na io sirène du ciel au nom de Jésus que le feu brille que le feu de son esprit tous les esprits de Jézabel qui prend les formes des femmes de nu, hommes de nu, détruis au nom de Jésus, détruis au nom puissant de Jésus, au nom de Jésus les feux vous brûlez, ils sont là, alléluja, Mayen Israël, Mayen Mayita, fan feonau, ni feonau, mandruda na mandrava na sozro, miruda na sana, mirava sana, hamne naran Jesosy, ra Jésus. Hallelujah. Rava ni asana rehetra. Rava frongana itana rehetra. Rava ni asana rehetra fanahy manambady rehetra. Torana amin'rano Jesosy manan-kery. Ny lien rehetra nentinareo na ny fianakaviako na miasan'ny famisaviana na amin'ny fianakaviako. Mandidy anareo amin'ny anaran'i Jesosy. Mandidy anareo amin'ny anaran'i Jesosy. L'entame feu au nom de Jésus. Et les feux vous brûlez. Les feux vous détruisez. Les liens brisés aujourd'hui. Les liens détruisés aujourd'hui. Au nom de Jésus. Brûlez les papas. Brûlez pas ton feu. Brûlez pas ton feu. Touro miafno. Touro miafno Jesosy. Touro miafno ni asanjiro. Tafkatoni siro. Ni aviande ananisiro. Touro miafno Jesosy. Na mandema ni jinai siro. Miafno. Ni tana itunga afu. Twala na matiti na naifenu afu. Au nom de Jésus. Alléluia. Raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je t'ai vu. C'est la raison pour laquelle. Parce que tu es avec Jésus. Sacheno miara kam Jesosy. Sacheno mdera Jesosy adomanala. Hallelujah. Yesu ni yanako. Yesu ni juru wako. Amen. Amzofotozo tika. Andoka ndevuletra zay manjaka mfirenetsika. Tika tona monjy ny tena tika. Amzofotozo tika mamonjy ny hafa ihany ko. Tsy ny tena tika ihany vonjetsika fa ny hafa ko. Ando tika andoka ndevuly manjaka ao firenetsika. Ny sampy manjaka ao firenetsika.
Haleluya. Iza ny tsangana ho an'ny firenentsika. Iza ny ady ho an'ny firenentsika. Feno Andriamanitra ny bala ho an'ny firenentsika. Feno Andriamanitra ny bala ao Madagasikara. Haleluya. Fa ny tompontsika mahery. Andriamanitra malagasy, Andriamanitra velona. Ny Andriamanitra malagasy Jesosy Kristy velona vera zareta fa tsy Lusifera. Haleluya. Nisanizana matra ny malagasy amin'ny Lusifera. Haleluya. Haleluya. Hitsangana tsika. Hitsangana ho an'ny firenentsika. Amen. Hanomana fifadikana tsika ho an'ny firenentsika. Hanomana fifadikana ho an'ny firenentsika. Ataontsika mitsy sainam-pirenena malagasy. Sainam-pirenena malagasy. Ho antsika ho amin'ny fibebana. Hitalao amin'ny Jesosy tsika. Handohalika amin'ny Jesosy tsika. Haleluya. Mba hamoany malagasy Jesosy. Hamoany malagasy Jesosy. Hambiverina malagasy. Hamfitiavana voalohany amin'Andriamanitra. Ny Andriamanitra ivavahantsika dia mahery. Ny Andriamanitra tsika tsy mitady Andriamanitra isanaiza tsika. Fa ny Andriamanitra tsika dia Jesosy Kristy ty vera Nazareta. Raskaraba. Yerarararara. Jesosy, ianao ny Andriamanitra anay. Ianao ny vavahanay Jesosy malalo. Ianao ny vavahanay Jesosy malalo. Jesosy malalo. Jesosy malalo. Androka Jesosy ny asany bala rehetra any amin'ny firenenay. Ny Andriamanitra ny bala rehetra any amin'ny firenenay. Izay mitsangana ao amin'ny 6 provinsa. Ny sampra rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tovela Nazareta. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tovela Nazareta. Niafinao mandory Jesosy amin'izao fotoana izao. Niafinao mandory mandravarava ny bala rehetra. Ny bala tsy miteny rehetra. Rava miafo ny fanay masina. Miafo ny fanay masina. Ny rano Jesosy. Miafo ny fanay masina. Raba sekariaba. Miafo ny fanay masina. Mandory ny Andriamanitra ny bala rehetra ao Madagasikara. Mandory ny Andriamanitra ny bala rehetra ao Madagasikara. Haraba sekaraba. Hekaraba sekaraba baba. Yaskaraba baba baba. Jesosy malagasy. Jesosy tsalana vaefana. Niafo ny fanay masina. Niafo ny fanay masina hiditra Madagasikara. Niafo ny fanay masina. Andony Andriamanitra bala rehetra. Andony Andriamanitra bala rehetra. Jésus, lay Andriamanitra mahery. Jésus, lay Andriamanitra magaga. Izy andony Andriamanitra bala rehetra. Ny Andriamanitra bala rehetra tsy miteny ao Madagasikara. Ny sampy rehetra irodana. Any amin'ny faritra atsimo. Any amin'ny faritra Majunga. Any amin'ny faritra Tamatave. Any amin'ny faritra Tanarivo. Amin'ny anaran'i Jesosy mirodana ny sampy rehetra. Mirodana ny bala rehetra. Rabaskarabaskarabo. Yarabaskarabaskarabo. Yaraskarabo. Sauve nos pays, papa. Sauve nos pays, papa. Sauve nos pays, papa. Alléluia. Que ton sang versé. Que ton sang versé dans nos pays. Que ton sang, le sang de Jésus qui se fait de Nazareth. Raskaraba. Yaradadada. Yaradadada. Jesús sukave vifuaza pana Madagaskara. Sukave Jesús fuaza Madagasreta. Sufuaza Madagasreta Jesús. Infernam no. Infernam no. Infernam famadina. Infernam famasina. Jesús malado. Anão firenenayo. Anão Jesús malado. Chanana devil faifana. Chanana devil faifana. Amnena Jesús. Rava nyasa noro. Rava preparação tonoreta. Amnena Jesús. Rava fala santo leto Madagascar. Rava mnenana Jesús. Nyafun fala masra mantoro naro msoftoso. Riaskaraba. Yargaraba. Yaskariaskaraba. Yarararara. Sukaf Jesús. Fifuaza panareta fuaza no one. Fuaza panareta tanka no one. Ifum mnenana Jesús. Rabaskaraba. Rava saka nareta. Rava mroda nasan mais nareta. Timana ke timana waifana. Hallelujah. Hallelujah. Hamyakuna na Jesús. Hamyakuna na itrara yavi. Jesús. Vunjana yakuna na. Yakuna na Jesús. Nitana na mayeri. Nitana na mayeri. Jabaraba nasan mais. Antudaruna nasan mais. Hamyakuna ko. Hamyakuna ko Jesús. Nyasan Andriamanitra balereta. Andriamanitra timtendreta hamyakuna. Ravako mnenara Jesús. Nyala hamyakuna. Nyanta mnara Jesús. Nyanta hamyakuna. Rava mroda na blokazreta. Mroda na fisakana na farsona ya panareta. Rava nyala
Harara Jesus. Harara. Oh, skara baba. Oh, da. Yes, toi passant, Dieu tout-puissant, l'éternel, louange à l'agneau. Oh, alléluia. Louange à toi Jésus, louange à toi Papa, louange à toi le roi des rois, louange à toi, Arias Karaba, tu es tout puissant, tu es tout puissant, tu es Jésus puissant, tu es Jésus puissant, tu es puissant Papa, tu es puissant Papa, louange à toi, louange à l'agneau, louange à Jésus, louange à Jésus, Ebaye, Arias Karabos, Karabo, Alléluia, Arias Karabos, Alléluia, yes, toi passant, Dieu tout-puissant, l'éternel, louange à l'agneau, louange à l'agneau. Louange à l'agneau, louange à l'agneau. Hallelujah. Alwane marana tsikaja. Ando katika fana rehetra iny amin'ny abakabaka. Éternel, Hallelujah. ta bonté atteint jusqu'aux cieux, ta fidélité jusqu'aux nues, ta juste. Amen. Sany no ampandrosotra an'ilay devoly. Sany secret ndrosoran'ilay devoly. Halleluja. Mila anao tsy mijery ny vatanao. Amen. Halleluja Jesus. Ka Jesosy mbola androka ny asa ny maizina rehetra eny amin'ny abakabaka. Ny fanahy ratsy rehetra eny amin'ny abakabaka Jesosy malalo. Tsy manana hery, tsy manana fahefana fa ianao no ambony fahefana rehetra. Ianao no manome fahefana anay. Ka raha omenao anay ny fahefana, raha omenao anay ny fahefana dia mandresy izay. Meo anay ny fahefana Jesosy androdana anay ny fanahy rehetra eny amin'ny premier ciel, deuxième ciel, eny amin'ny abakabaka voalohany faharoa Jesosy malalo. Ny reine du ciel. Misy ny reine du ciel eo amin'ny lanitra miabakabaka. Lanitra miabakabaka eo. Dia ilay anjelina rodana miaraka amin'ny Lucifera ihany koa. Maka place miaraka aminazy eo. Manana ny trône eo izy ireo. Halleluja. Tsika tsy mahery fa Jesosy no herintsika. Jesosy no herintsika. Jesosy no herintsika. Jesosy malalo. Jesosy mahery anao. Jesosy mahery anao. Aoka anao hidina Jesosy andefa ny sabatra ao. Zay rehetra misakasakana ny vavaka anay. Aoka ny vavaka anao. Aoka ny vavaka anao tonga avo. Le vavaka tsika mila tonga avo miakatrany amin'ny Jesosy. Ny vavaka tsika mila tonga avo. Boule de feu. Entrez dans le troisième ciel. Alléluia. Mila nao miantso Jesosy. Alléluia. Afan le vavaka nao miakatra. Ka tsy voatana ny devoly. Zay le vavaka miasina miakatra eo amin'ny seza fiandanan'Andriamanitra. Le vavaka masina tonga eo amin'ny lovia volamena zay niteneny teo. Zay eo anohan'ny loha efatra amby roapolo. Raha masina io vavakanao io. Rainao le masina mandeha amin'ny famarinana. Dia le vavakanao miakatra tsy voatazona. Le vavakanao miakatra tonga amin'ny seza fiandanana. Halleluja. Misy devoly sakana eo. Sakana le vavaka. Halleluja. Kanefa kosa mahery n'Andriamanitra atsika ry havana. Halleluja. Rodantsika aloha ny trône-n'izy ireo. Arodantsika ny trône-n'izy ireo. Halleluja. Satria vao miantso ny anaran'i Jesosy tsika dia mirodana ny seza ipetrahan'ny Lucifera. Raskara baba. Raskara baskara baba. Jesosy malaro. Aoka ny afonao Jesosy.
Niafinao le mahery Jesosy. Niafinao le mahery Jesosy. Mandrodana any amin'ny trône izy ireo. Halleluja. Ny fivoriana ataony izy ireo. Ny kanaly rehetra ijereny izy ireo momba Jesosy malalo. Ny satellite rehetra ijereny izy ireo momba amin'izao fotoana izao Jesosy. Niafinao mandoro amin'izao fotoana izao. Niavony fanahy masina mandoro amin'izao fotoana izao. Halleluja. Niavony fanahy masina ny kamera rehetra ijerenareo ahy. Ny kamera rehetra ijerenareo ahy amin'izao fotoana izao. Niavony fanahy masina mirotsaka mandrava n'izany televizion zany ka tsy mahita atsony. Halleluja. Niavony fanahy masina. Zay rehetra mikirakira amin'ny televizion rehetra. Ny démon rehetra mikirakira amin'ny televizion. Niavony fanahy masina. Niavony fanahy masina. Niavony fanahy masina. Mandoro anareo. Mandoro anareo. Mandrava ny asanareo. Halleluja. Halleluja. Ni demande contrôle rehefa anareo. Niavony fanahy masina mandoro. Niavony fanahy masina mentina. Niavony fanahy masina mandoro amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Niala miongotra amin'ny fiainako anao. Halleluja. Demande contrôle rehetra. Ny satellite ampiasainareo rehetra. Ny televizion aranareo maso rehetra. Rava amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Tirare chiavi. Sei mikirakira ordinatera. Kirakira amin'ny tele. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Ran'i Jesosy mandoro. Havony fanahy masina. Havony fanahy masina. Havony fanahy masina. Ra. Jésus. Yes, caramba. Yararararara. Hararararara. Serete satellite ampiasainareo. Satellite miroara fitaratra ijerenareo ahy. Niavony fanahy masina. Ran'i Jesosy mandoro ka tsy mahita ny momba ahy. Tsy mahita ny anarako. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompena Nazareta. Halleluja. Halleluja. Ary ny trônan'izy ireo Jesosy arodana amin'ny anaran'i Jesosy. Mirodana amin'ny anaran'i Jesosy ny trônanareo rehetra. Halleluja. Fa ny anaran'i Jesosy fotsiny antsoina dia mirodana ny trônanareo. Halleluja. Sotra fanahy masina. Sotra fanahy masina. Ka ny vavaka anay Jesosy tsy ho voasakana. Ny vavaka anay tsy ho voasakana. Fa hiakatra any aminao. Hiakatra any aminao. Hiakatra any aminao. Sotra Jesosy. Sotra fanahy masina. Sotra Jesosy. Halleluja. Amen, amen, amen. Atiaka ho an'i Jesosy tsika. Halleluja. Tiava ho an'i Jesosy ianao. Tiava ho an'i Jesosy ianao. Tiava ho an'i Jesosy ianao. Tiaka ho an'i Jesosy. Tiaka ho an'i Jesosy fa nandresy. Nandresy ianao fa tsy resy. Mpandresy andresy hatrany ianao. Halleluja. Rodana ny blocage rehetra amin'ny fiainanao. Niala ny aratsiana rehetra. Niala. Niongotra zany tamin'ity androno anty satria nitratsetra Jesosy. Tiaka ho an'ny mpanjaka ny mpanjaka tsika. Tiaka ho azy tsika. Fiavatanana ianao. Hasandato. Hasandato. Atao mafimafy. Halleluja. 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 Amen. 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 Sotra Jesosy. Halleluja. Sotra Jesosy. Sotra Jesosy. Ataovy tonga any amin'ny Jesosy ny tiaka anao. Ataovy tonga any amin'ny tiaka anao. Manome voninahitra azy. Manome voninahitra azy. Manome voninahitra azy. Fa niadinao teto izy. Nampandresy anao izy. Nampahery anao izy. Halleluja. Halleluja. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra dado. Misaotra dado malalo. Halleluja. Asitraka Jesosy. Sotra Jesosy fa niadinao teto anao. Nampandresy anao dada malalo. Halleluja. Amen. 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 Ti amen. Amen. Halleluja. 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 Sotra Jesosy. Sotra Les éclairs, les tonnerres. Amen. Le clair matin. Les ombres du soir. Soratsika ny tompo ny amin'izay combat spirituel zay nanatrehany antsika teto teto ny fanahy masina voninahitra dia ho an'i Jesosy irery ihany. Amen. Hitantsika nitarimy fanahy masina antsika teo le caméra. Izy ireo manana ny télévision, manana ny caméra izy ireo mijery ny fiainantsika foana. Mijery inandray koa nataony androany. Ona koa ny ataony androany, ina koa ny ataony androany. Ho aiza koa izy rapitso, ina koa ny ataony.
Zay zavatra zay mila brisentsika, mila tapatapahantsika. Halleluja. Misy fotoana za tsy haiko hoe fanjoko olombelona zay zavatra zay mandeha za dia mahita devoly eo amin'ny ordinateur izy. Eo zany isana mikitikitika eo amin'ny ordinateur izy. Dia mandà aloha zany dia hitako izy dia tonga dia tsangana izy manao karaté. Manao karaté iady amiko dia nanao karaté koa zao iady amiko. Dia nay karaté koa niady amiko. Dia nihifoka izy tonga dia nihifoka zany hoe izy zavatra jerena tsy haiko na mijery anazy eo amin'ny télé io zany dia zany hoe napahitany tompo anahy le izy zany. Dia izy mikitikity eo dia nahita anahy dia nitsangana izy. Sao dia nanao karaté. Lasa koa nanao karaté. Amen. Fa izy nihifoka rehefa avy eo reny. Amen. Voninahitra eo amin'i Jesosy. Halleluja. Sotra Jesosy. Hideran'i Jesosy tsika fanandresy afaka mihira anao mandihy anao an Jesosy dia mamara fotoana tsika rehefa avy eo. Halleluja. Amen. Mahena Andriamanitra atsika. Yahweh, Yahweh.
tian'i Jesosy ve ato? Misy olona tian'i Jesosy ve? Alleluia. Raha tian'i Jesosy ianao matoa ianao maharitra hatramin'ny farany dia tianao Jesosy. Amen. Mila hitan'i Jesosy zay fitiavanao azy zay. Mila hitan'i Jesosy, tsy hoe teny fotsiny ianao dia mety hoe mihaino eto ianao dia tian'i Jesosy hihaino ny hiova. Amen. Hoe mihaino ianao dia hatramin'izay dia ny hiovanao. Alleluia. Mino aho fa misy ihany miovan'i Jesosy misy ihany miovany Alleluia amin'ny alalany fiasany eto. Amen. Misy mitsy tsy tapaka mitsy. Fa manomboka ny fotoana dia efa eo izy. Alleluia. Dia raina Jesosy. Hitan'i Jesosy zay fikeresanao aina zay. Dia Jesosy mampitombo hatrany. Hitan'le hitanao dia mitombo Jesosy le fanomezam-pahasoavana aminao. Ohatr'izany mitsy zay teo tena miazakazaka vao tonga vao manomboka fotsiny le saina. Efa eo zay, efa manomboka, efa eo. Vao voalohany lisa dia efa zay eo. Dia indraindray rehefa tonga le satria ny mpaminany ohatr'izany rehefa mpitenen'ny tompo. Efa miteny eo dia indraindray tonga mafy le teny. Le izy tsy sitrapony. Tsy sitrapony ohatra tonga eto le teny mafy, tsy sitrapo fa ny fanahy masina mampiteny. Dia indraindray tonga le teny mafy dia marary eky aloha. Marary eky aloha dia avy eo lasa ndray koa. Amen. Zay le fanamboaran'ny tompo le teny mamay dia atoron'i Jesosy anazy zany hoe misy zamena satria maromaro zay, maro be zay zany nanaraka tao pary. Io tsy mifankalala, tsy mifankafantatra io navaiza daholo. Fa zany hoe le izy maneran-tany mihitsy mialatsiny amin'le feoko. Le izy maneran-tany mihitsy. Maneran-tany mihitsy manaraka ao zany dia samy miazakazaka vao tonga le fotoana dia efa eo daholo. Tsara be le izy mahafinaritra. Dia rehefa tonga ao dia tonga le teny dia rehefa mafimafy le teny dia eo aloha mangina aloha. Tsisy hita manao commentaire. Efa tsaratsara ndray teny dia amen. Alleluia. Tsy karetra gaba ohatr'izay. Fa novan'i Jesosy zavatra be dia be. Rehefa tonga mpanompon'Andriamanitra mafimafy le teny dia eo aloha. Dia asehon'ny tompo anazy misy zazamena dia mena biberon chaud. Zay toke le zazamena indraindray le izy ministère le zazamena asehon'ny tompo. Le zaza reny ministère anao. Fa hafa indray le zazamena avy amin'ny Satana io fantatra foana. Indray hafa. Fa le izy zazamena resaka hoe nofy avy amin'ny Jesosy. Atoron'i Jesosy anazy hoe minen Jesosy zaza zany izy entin'i Jesosy aminazy le zazakely amin'ny nofy zany. Dia avy eo amin'izay menin Jesosy biberon amin'ny nofy eo pahitany fahitana zany. Biberon mafana be. Dia taitra izy tsy ho may ve ty zaza ty amenao miteny zany izy amin'le nofy. Tsy ho may ve ty zaza ty amenao biberon so. Vao maika men Jesosy le biberon so. Taitra avy eo amin'izay manazava fanahy masina reo le olona manaraka anao izy. Reo le zazamena tarinao izy. Mila le teny mafana. Amen. Reny le mampisondrosondrotra reny mihitsy. Reny le mampiova anao amin'izay hoe matana tena ataoko zay mihitsy, tena ataoko. Vao mahazo an'ilay teny zay pratikeko zay rapitro, pratikeko zay. Zay le lainy Jesosy zay. Vao azonao le teny dia pratikeko zay teny zay, tena piariko. Amen. Fa be dia be nanovan'i Jesosy avy eo. Tena hitanao avy eo anao feno hery. Alleluia. Marony be angamba zay avy tena hoe novolavolain'i Jesosy tao. Fa mivoaka avy eo anao matanjaka ara-panahy. Fa avy eo amin'izay koa nentin'ny tompo amin'izay koa ianao mitondra, entin'ny tompo amin'izay koa ianao zany. Maro be amin'izay koa zany rehefa avy eo mitondrany amin'ny zavatra hafa koa, nampianariny zavatra hafa koa. Amen. Alleluia. Ka mahereza antsika zany, tsika ato zany. Dia tsy hoe tonga fotsiny tsika fa tonga andray le teny dia mampiatra. Zay zany tena tadiavin'i Jesosy. Le fampiara anazy. Mankatoa dia le mampiatra. Le teny tonga aminao, tenin'Andriamanitra tonga aminao io tsarovy fanadinana anao, anadinana ahy. Hoe eninao le teninanao zao maninona ianao tsy nankatoa. Amen. Dia anaraka hira anankiray tsika dia varanako ny fotoana.
Vonahitra Jesosy nahy. Haleluya. Saotra atsika rehetra nahatratra amin'ny farany. Jesosy ane omba atsika ny tokantranontsika ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo hirotsaka amin'ny tokantranontsika. Tsy ory zava-tsoa ianao, izay rehetra ilainao amin'ny fiainanao meny Jesosy ianao. Fitahina mirotsaka aminao isan'andro isan'andro. Eo aminao mandrakariva ny Tompo. Iza zao amintsika nanao fifadikana. Hoy Jesosy amintsika iza nanao fifadikana 5 andro. Nanetry tena ho an'i Jesosy iza. Haleluya. Mba hitako eto iza nanao fifadikana. Sisy misy olona veny ato. Iza nanao fifadikana. Ho hitan'i Jesosy hoe iza ny vehivavy mahery lehilahy maherin'i Jesosy. Mijery ene Jesosy amin'izao, mijery hoe iza ny vonina ho azy, vonina nanao an'ilay izy. Indraindray zany apetraka ny Tompo dia izy misy joana, misy mety ho anao.
fa tonga fotsiny le izy indray zao 21 jours ho an'ny firenetsika izy ndray koa ny andray anjara manao repos kely tsika dia manao indray mandeha ko mandraba tonga ny faran'ny taona mandraba tonga ny faran'ny taona tsika mila miambina foana tsy hoe juste hoe faran'ny taona fa mandritra ny fotoana iainantsika ety fa juste hoe tiako ambara zany le hoe hiditra faran'ny taona tsika be dia be le sacrifice ataon'ny satana rehefa hiditra faran'ny taona. Amen. Ka miambina tsika anatin'izay dia Jesosy izy nanao fadikana. Alléluia, saorana tompo zavatra rehetra. Amen, amen, amen. Mandeha tsikelikely eny, mandeha tsikelikely dia omeny Jesosy hery ianao anao rehefa manaraka omeny hery. Amen. Hivavaka tsika amarana ny fotoana. Ry Andriamanitra tompo rainay tsara indrindra ny an-danitra ao, misaotra mankalaza anao lehibe indrindra izay ny amin'ny fanatrehanao teto. Misaotra Jesosy eo fananatrika ianao sy ny fanainao masina. Misaotra ihany koa ny arovanao ny vahoakanao izay mangetaheja Jesosy eo. Maro tokoa ny mangetaheja Jesosy ianao ka aoka ianao no hamangy isatrano Jesosy eo. Izay tsy mahita za tsy mahalala fa ianao mahalala fanay masina. Ampahery ny kivy, apitraka izay kivy izay reraka izay tsy salama eo fahasalamana Jesosy eo. Izay ao anatiny aretina meo fahasalamana Jesosy malala eo. Tompo, ampaherezo ny zanakao mba hijoro hatramin'ny farany, hitady ianao foana andro manalina, tsy ho kivy, tsy ho reraka Jesosy eo. Tompo malala eo, apetrako aminao koa ny fotoana Jesosy eo, ny fotoananay raha riva dia mbola apetrako ampelantananao. Ianao hiaraka amiko ary mehery Jesosy eo, ny amin'ny teny omenao, ny amin'ny fampahirezana omenao. Ianao fanahy masina no hitarika, ianao foana no ametraka amin'ny teny ombavako fanahy masina. Tsy izao no hitarika fa ianao, satria raha ny fiainako maha-olombelona dia tsy manana hery aho ny hivavaka eto fa ianao ilay fanahy masina no mitarika. Ka dia saotra tera laza voninahitra anao izay hatramin'ny tolo indrindra ho mandrakizay. Aoka Jesosy arovanao izay mity androandroany ity, ny tongotra ny tananay, ny lelanay, arovany zanakao rehetra Jesosy amin'ny asan'ny fahavalo ny velam-pandriky ny satana, satria vao miala eto izay dia eo ilay satana miandry. Ka arovo Jesosy ny zanakao, arovy amin'ny fakapanahy, arovy amin'ny velam-pandriky n'ilay ratsy Jesosy. Ny tananao mahery ny ombanay tsiraray avy, ny fiadananao irotsaka aminay tsiraray avy. Misaotra Jesosy, voninahitra anao rery ihany ho anao izay hatramin'ny tolo indrindra ho mandrakizay. Alleluia. Tsika rehetra manao hoe amen, amen, amen. Tahiny Jesosy daholo tsika. Raha riva indray ny fotoanantsika, mety tsy ny fatara za tandroany, fona amin'ny tompo, fona amin'ny Jesosy. Fa reraka satria olombelona ihany, fa ny zava-dehibe tsika afaka nivavaka. Amen. Dia tahiny Jesosy daholo raha riva ny fotoanantsika. Amen.